Mankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no androsonao tokantranonao amin'ity alarobia hariva ity fotoana ifanomezanao amin'ny fandarana Sahila zao eto amin'ny fahitalavitra MBS toy ny mahazatra dia ny tenako Lilira Farala miaraka amin'ny mpanolotsaina mpiara-miasa Clémence Rarinirina no manolotra ny fandaharana fa hoatsidiko aminao sahady hoe hotataka ny ahoana no endriky ny fandaharantsika amin'ity androany ity. Voalohany aloha dia iresaka sika mahakasika ireo hetsika maro samihafa nataon'ireo avatsika mpiray tanindrazana ny dilam-bato na ny diaspora, nisy ny tetsy amin'ny nosy La Réunion, nisy ihany koa ny tany Frantsa, fa etsy andanin'izay betsaka ihany koa ny zavatra horesantsika miaraka amin'ny vahiny nasaina tamin'ity androany ity. Ary toy ny mahazatra dia tsy maintsy iresaka mahakasika ny raharaha eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo renivohitra izay miravavy satria dia mbola mitohy ny tantara ary araky ny nampanantenaina dia tsy maintsy ho ampitaina amintsika ny zava-misy rehetra mba hahatonga antsika tsy handray ambolony na ahazo atao hoe version tokana avy any amina lafy ilany fa andresy afantatra ny zava-misy rehetra. Izay ny hoe lafa miarabanao Clémence Rarinirina tonga soa atao anaty fandarana indray. Ya dia miarabanao namana Lira Farala ary miaraba ihany koa ireo mpanaraka tsy tapaka ny fandaharantsika eto amin'ny MBS amin'ny ity alina ity dia ny fandarana Sahila zao. Amafisiko kely fotsiny namana Lira Farala ny vahintsika faharoa amin'ity androany ity dia ponina avy any Morombe any commune iray any anatin'ny district any Morombe. Araka ny fanambarantsika foana moa namana Lira Farala hoe ny fandaharantsika dia misokatra ho an'ny olona rehetra amin'ny olona rehetra izay manana zavatra tantaraina, manana olana ihany koa ka iresadresaka sika makasika ny resaka tsy fandripahalemana miaraka amin'izay ponina avy any Morombe izay. Zay ngamba ny fanamafisana kely fotsiny namana Lira Farala. Araka izany dia afana ny fiarahana adiny iray eo ny fotoana iarahantsika eto anasana anao ny anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Fandahoary anboantsika avy hatrany ny fandaharana sady entintsika ampandrosoana ny vahiny nasaintsika voalohany atao anaty fandaharana amin'ity alina ity sary fanadihadiana mahakasika ny hetsika nataon'ny diaspora tany amin'ny nosy La Réunion tamin'ny farany herinandro lasa teo. Miaraba antsika rehetra indray izay mpiara-pitolona aty La Réunion dia manao izao fanambarana manaraka izao. Miala rajoelina satria mandika ny lalàna velona rehetra misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana, mampiatra ny jadona, managadra ny mpanao hevitra sy ireo rehetra tsy mitovy hevitra aminy, mangalatra sy manodina ny volam-bahoaka, manao kolikoly, mananao foana mandany vola amin'ny tsy misy dikany. Vara amin'ny 7 tapitrisa dolara no lany nanaovana ny Mahamasina, nefa 7 tapitrisa dolara no ilaina iadivana amin'ny Kere. Tsy mahay mitantana, manao hoerahoera, mandany vola tamin'ny fanamboarana CDO kanefa tsy mandaitra akory. Mivarotra tany amin'ny vahiny amin'ny alalan'ny emergence. Tsy mitsahatra ny mandainga sy mamitaka vahoaka. Velo rano sy fampanantenana apokaty miisa 100 mahery tsy misy tanteraka. Manageja ny fahefanana ny mpanjakana rehetra. Miaro ny mpanao ratsy salan'ny afera SMMC. Mitady anome zo-pirenena ho an'ny vahiny. Mamono ny fampianarana amin'ny tsy fikarakarana ny mpampianatra ary mamono mahafaty ny mpianatra mitaky ny vatsim-pianarana. Sy ny sisa. Rehefa miala rajoelina dia izao no mety tombontsoa ho azon'ny vahoaka malagasy. Miverina amin'ny malagasy tanteraka i Madagasikara. Ny malagasy amin'izay no mahazo vahana fa tsy ny vahiny intsony. Afaka atao tsara ny ady amin'ny kolikoly. Tsy ny vola intsony no manjaka eo anivon'ny fitsarana sy amin'ny sehatra rehetra. Afaka manao hevitra ara-dalàna ny olom-pirenena rehetra. Mizotra tsara ny fitantanana ny harem-pirenena ka isitraka ny tombontsoa rehetra ny maro anisa. Mangarahara ny vola azo sy ny fampiasana azy iadina amin'ny Kere. Noho izany dia ny fialany Andry Rajoelina ihany no vahaolana atavavoaka ny firenena. Manao zao tolo-kevitra izao zahay malagasy mpitolona eto amin'ny nosy La Réunion. Miditra amin'ny Repoblika fahadimy i Madagasikara. Ao anatin'ny fananganana io Repoblika vaovao io no ananganana ny HCC tsy mitanila. Code électoral vaovao no atao. Fanavozana lisy mpifidianana ary indrindra ny fitsarana ireo rehetra izay nanonga mpanjakana, nangala bato sy nanodikodom-bola mpanjakana rehetra.
fividianana eo anivon'ny fokotany mialohan'ny fividianana mpitondra firenena vaovao aloha natao misokatra dia antevitra. Eto am-pamaranana dia mankahery ireo mpain-tanindrazana rehetra mijaly ary indrindra ny any atsimo izay anjadiny kere. Eto koa dia maneho fiseurana manokana sy fankasitrahana ireo mpitolona rehetra mankahery anareo ekipa miara-manonja any an-tanindrazana satria fantatray fa mafy tokoa ny sedra mahazo anareo. Maherezatra fa marina tsy mba maty masina ny tanindrazana. Ino moa zany namana Lilira Faralany etsika izay nataon'ireo teratany malagasy izay monina any andafindrika tany la réunion marimarina kokoa ny farany herinandro lasa teo fa akoatra ny tany la réunion koa dia nisy koa ny etsika tany Frantsa. Araka ny fanambaranao teo dia ny vahiny izay ho raisitsika androany dia iresadresaka mahakasika ny nitranga vaovao ny tranga ny farany herinandro teo iny fa iresadresaka amintsika ihany koa mahakasika ny raharam-pirenena mafana amin'ny ankapobeny ka ankafaliana no andraisanay anao Andriamatoa Rangodina Arson Roger Guillaume ianao moa dia mpanao gazety teo aloha ary mpanao politika ankehitriny faly mandray anao ny fandarana Sahila Sow. Iny tompoko voalohany aloha dia faly miarabanareo ombravavy mikarakara ny ty fandarana iray ity izay betsaka mpanaraka ny miaraba ihany koa ireo mpanaraka ny fandarana na eto toerana na ny nivelany ato amin'ny MPS. Ny voalohany aloha zany dia reny zany atao hoe efa tsy lakolosy fanairana tsony fa efa tafondro milatsaka mipoka mihitsy reny ho an'ny fitondrana eto toerana eto Madagasikara satria matoa zany ny olona any ivelany indrindra reo diaspora malagasy ny efa tena ohatran'ireny manaitra ohatran'ireny ary indrindra manao hevitra andalam-be dia efa zavatra injana be zany misy eto Madagasikara amin'ny fitantanana amin'ny firenena sy ny zavatra misy ienan'ny vahoaka malagasy dia misaotra an'izy ireo satria raha ny eto toerana foana mantsina ny olona eto toerana no miteny ohatrany hoe sanatria fanaratsiana na hoe faninjehana fa matoa ny olona nivelany izay porofotsika fa manaraka ny vaovao akaiky mikasika ny fiainan'ny malagasy ny zavatra misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. PDB n'Andriamatoa Guy ny Guy moa ny tena lalan'ny olona anao ny zavatra nitranga hitantsika tao anatin'ireny zavatra nambara moa zany ny soulevena ny zavatra nresahany ireo nanao an'iny fihetsiketsena ny farany herinandro teo iny tany la réunion eny fa nanontany Paris ihany koa aza dia PDB ho eo teo ny resaka fotsiny teo izy mikasika ny hoe resaka tsy fahalalahany fanehoan-kevitra ny resaka fanagadrana sy ny sisa io moa ametrahako fanontaniana aminao rehefa aveo mikasika ny tantaranao Andriamatoa Guy fa ny tiako anontaniananao voalohany hoe miombon-kevitra amin'ireny izay ambaran'ireo malagasy mpiray-tanindrazana any ivelany fa tsy fetezany fitondrana ankehitriny miombon-kevitra amin'ireny ny zavatra nambara ireny ve ianao? Tena miombon-kevitra satria raha tsika malala dina moa tsika hita toerana zany ny any ivelana moa maharaka an'le izy fa za tena miombon-kevitra ny zavatra takindry zareo ny zavatra tantaraindry zareo ary ny zavatra indrindrandrindra ireny zavatra ireny zany tsy hoe zavatra ataoko totoa fa tena zavatra matotra ary tena misy fanomanana ary matory zareo samy manao hevitra araka ny hitantsika amin'ny sary tsy averiko tenenina tsony dia matsapatra zareo fa tena efa anaty vilany ny fiainan'ny malagasy mihitsy ny fahoriana sy ny zavatra hoentina amin'izao fotoana izao ka amiko zany dia miombon-kevitra tanteraka indrindrandrindra ny fanehoana ny resaka demokrasia satria hitantsika tsara hitantsika tamin'ny sary teo fa dia tonga ny mpitandro filaminana frantsay matoa zany le mpitandro filaminana frantsay mame malalaka indrindra ihany koa ny fitondrana frantsay indrindra ny ao à Paris dia matsapa zany ny fitondrana frantsay fa rariny loatra reto zavatra ataon'le zavatra tenenina natakiny reto vahoaka malagasy izay misolotena ny vahoaka malagasy any enivela indrindra ireo Frantsa zany ka hoy zaho hoe tsy hitako izay zavatra tokony hoe anakianana an'le izy reny zany tena fanehoana hoe demokrasia fa tsy ataontsika ny zavatra mbola hitrany angampatsika raha aveo amin'ny resaka faneho-kevitra fa reny zany tena fampisehoana hoe tena misy marina ny demokrasia any amin'olona
any firenena efa mandroso eo indrindra mantsy andre matogy iny no tiako hidirana satria voapirofo tamin'ny alalan'ireny zavatra hitantsika teo reny fa malalaka ane zany ny olona ny eo hevitra hoy ianao hoe hitandreo mpitandro ny filaminana frantsay fa rary ny zavatra angatany fa ny andray any amin'ny lafiny anankiray no teneniko hoe manana zo haneho ny heviny malalaka tsy misy sakatsakana ny olona raha misy angamba ny ataoko hoe fitondram-panjakana anisan'ny nanindraindra sy nanao publicité be mahakasika an'izany hoe fahalalahana faneho-kevitra demokrasia zany de anisany zany ity fitondrana rajoelona ity ary izy ireo raha teo aoka ho tsarotsika fa izy ireo ange no nanokana ny kianjana ambojatovo lasa kianjany demokrasia de hoy aminao hoe manoloana an'ireny na nietsika tany amin'ny nosy la réunion na nietsika tany frantsa ahoana ny fahitanao ny fahalalahany fanehoan-kevitra eto Madagasikara inona no zava-misy raha mba tonga eto amintsika ny etaeta hoe andeha aneho hevitra hidina an-dalambe ahoana ny fahitanao azy mahakasika an'izay fahalalahany zay marina mihitsy zany ny madame Lily satria zao ny fanehoan-kevitra io zany a de voafehy ny satany firenena mikambana io satria zoany tsiraray a ny manao hevitra na any an-trano io a na an-dalambe indrindraindrindra na mikantsa eto amintsika zao de natsangana ny kianja demokrasia zay ny mpitondra am'izao fotoana zao natosika hoe nanangana lizy namorona lizy tamin'ny fotoan'androny tamin'ny taona 7 sy taona 10 ny zatra mitranga nefa am'izao fotoana zao a raha eto amintsika zany resahana de tery ary tena tsy misy mihitsy ary tena ilazako azy fahitako azy manokana ny teo hoe fahalalahana faneho-kevitra maneho hevitra eto amintsika zany a raha vao misy ny zavatra mitranga faneho-kevitra de mivoaka amin'ny beboty mialatsina fa zay ny fiteny azy ny antony io zany de zao hoe avy hatrany aloha zany a de pression psychologique mialatsina raha mampiasa keviteny vahiny zay ny azoko ilazana azy de pression psychique pression physique dia pression morale indrindra comportement zany hoe mahay olona ny olona anankiray ao amin'ny faneho-kevitra de tonga de simba avy hatrany tonga de potika tanteraka mihitsy le olona maha-olona an'le olona za zany tsy mbola hiditra mihitsy hoe resaka politika fa tena maha-olona an'le olona satria tsika zao miresaka eto a de manana fahalalana anao mametraka fanontaniana za mamaly anao manana fahalalana tanteraka anao mametraka fanontaniana de mamaly tanteraka tsy zay nefa raha mivoaka an'ity efitrano anankiray ity fa tonga de efa raha vao mandeha fotsiny raha ny zavatra hoe any amin'ny tambazotra social de fa misy mifanenjehana tonga any amin'ny cybercriminalité mandeha ny mpitsikelo voasambotra ny olona anankiray ka amiko zany a lay faneho-kevitra raha eto amintsika de hatramin'izao aloha de tena mbola ady mafy ary mbola tolona mafy de mafy mihitsy zay ngamba fa mbola mity lalandalina koa ngamba tsika arakaraka izay fanontaniana mipetraka iverenako kely le fandresako teo aloha hoe resaka le gadra politika ianao moa isan'ny nogadrain'ny fitondrana tetezamita tamin'ny taona 14 isan'ny fitakina nataon'ireo malagasy mipetraka ny ivelany monina ny ivelany ary mivelona ny ivelany amin'izao fotoana zao ny hoe atsaharo ilay fanagadrana ny mpanao politika nireo tsy mitovy hevitra ary avoay ireo efa any amponja amin'izao fotoana zao noho ny faneho-kevitra anambaranao teo le fahalalahany maneho hevitra manahoana ny fahitanao an'izay manokana amin'le hoe efa nisedrany zany ianao ary ity fitondrany ity tamin'ny fony mbola tetezamita tamin'izany fotoana no isany napiditra anao amponja zay indrindra madame Clémence zay anisan'ny tena zavatra mahatalanjona sy mahavariana anisan'ny zavatra nanenjenyity mpitondra am'izao fotoana zay mpitondra teo aloha de io karazana ohatrany hoe lazaina fa hoe managatra hoe misambotra hoe nefa ny zavatra misy zany am'izao fotoana zao de zao marina loatra mitombona ny diaspora raha mitaky namoana an'ireo namana ataoko hoe namana satria gasy mitovy amin'ny tena izy malagasy mirairaha amin'ny tena ny fitakiana an'ireo olona zay mbola any amponja amin'ny resaka politika mialatsina fa tsy maintsy anona ny anazy ohatran'izany ry ministra teo aloha Roly Mercia ry Jona ry misy mbola misy maromaro izy fa ohatra zay teneniko zay nisy moa teo aloha zany tamin'ny heritaona reny ny fanenjehana ny namana mpanao gazety Arfine reny zany zatra tsy hodiny mihitsy ny tenanay zao anisan'ny tena nitondra faisana tamin'izany fotoana zany satria anisan'ny hiditra tany amponja no zay resaka fanaovana politika zay resaka faneho-kevitra zay ka amiko zany a dia tsy mety mihitsy
satria inona noerana ny lazaina fa tsy nentina taon'ny fitondrana teo aloha nefa vamaika tena zava-dozany zavatra misy am'izao fotoana zao raha va miteny fotsiny na be anao ka tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny mpitondra ankehitriny na tsy mifanaraka amin'ny fotokevitra ijoroany de fontsa amiko zany tena tsy demokrasia mihitsy tsy demokraty zany ny mpitondra eto hoe ina fiteny na inona fiteny na inona fanazavana fa raha ny tena marina zany de mombokevitra ny diaspora any ivelana hoe tokony avoaka reo zay le resaka ataontsika endrika anankiray tovelany mampiseho ny firenena anankiray fa mandala ny demokrasia ny firenena anankiray na mpitondra anankiray Andriamato Gia anisan'izay notakiny reto diaspora reto ihany koa tao anatin'ny zavatra notakiny lay tsy fahazakana tsony ny fisondrotan'ny vidim-piainana ary dia mazava be moa ny afatra nolazain'izy ireo teo hoe miala rajoelona na veriny be dia be zay zavatra izay ny magaga ao anatin'ilay izy dia valibontan'ny nataon'Andriamato Richardson izay anisan'ny tompona andraikitra eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika nilaza izy fa tsy fepetra akory ahafahana mitaky fialana mpitondra anankiray izy ny na ahafahana mampiongana mpitondra anankiray ny fiakarana sy ny fidanganan'ny vidim-piainana dia te ametraka fanontaniana aminao hoe ahoana ny hevitra ao mahakasika an'izany tena azo eritreretina sy azo raisina ve zany fanazavana entin'ity tompona andraikitra eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika ity zany hoe tohatry ny mamerina indray ny tenin'Andriamato Augustin Andriamananoro tsaroky tsara ny laza hoe tsy ny fitondram-panjakana akory ny andeha hikarakara ny any misy tokantranotsika fa rehefa tsy miezaka tsika dia eo aiza moa zany le fampanantenana tany aloha tamin'izany ka zay ny tiako angalana ny hevitra ao hoe nitaky ny fialan'ny filoham-pirenena ankehitriny Andry Rajoelina ny diaspora vokatry ny fisondrotan'ny vidim-piainana ny valiteny anefa dia hoe tsy tokony ho fepetra ahafahana mitaky fanonganana filoham-pirenena zany fiakaran'ny vidim-piainana zany ahoana ny hevitra ao ny fahitako azy zay le hoe mipatipatika tony lelamay ray zay misy fitenenantsika malagasy koa afatipatiny pitony lela vao miteny zany hoe ianao zany zay zatra ao anatin'ny sainao io de tsy maintsy avatipatika tsara ny lela zany saina sy ny vava moa zany fitenenana satria miaraka io samy faritry ny atodoro sy ny loha ny zavatra mahagaga dia ity tamin'ny fotoanandry ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao Andriamato Andry Rajoelina dia nylokaloka mihitsy izy ary tena nanizigizina fa raha mbola miakin-doha isika amin'ny mpamatsy vola mahazatra dia tsy androso misy ity firenena ity na amin'ny 2030 raha izy ny teny an'izany mbola lavitra be zany 2030 zany ka amiko zany ny fitondrana firenena na fitondrana fanjakana tsy ohatran'izany fa mila olona matotra mila olona manana hevitra ary mitazona ny heviny hatramin'ny farany ary zay no mahatonga ny firenena nikorosofahana ohatran'io satria tsy any amin'le lalana ny eritreretinao hitondranao azy tonga misy sampanana anankitelo reo misy lalana anankitelo dia ndray mahitsy iny zany le tena lalana marina hitondrana an'le firenena amin'ny tena izy sy ny fiainan'ny vahoaka malagasy ndray akavanana eo ihany ndray akavia tena faran'izay ratsy dia le akavia zany ny zoronany fitondrana amin'izao fotoana zao fa tsy mandeha araka ny zavatra tokony ho izy dia tsy mahagaga raha ohatra hoe fijeko azy manokana tsy mahagaga raha ohatra hoe zao ny anjadin'ny firenena zao ny anjadin'ny zavatra miantra amin'ny vahoaka malagasy dia na inona zany ny zavatra ataona amin'izao fotoana zao dia mbola sarotra mbola lavitra ny lalana kizoran'ny ny fiainan'ny vahoaka malagasy indrindra ny firenena zany firenena zany ke matoa zany lasany amin'ny larana faharoa aloha amin'ny farany zava-doza anke zany zava-doza zany tena tsy fahaizana mitatana sy mitondra firenena zany misy politika matipaika nefa tsy araky ny tokony ho izy ka manoloana indrindran'izay tsy fetezana amafisinao zay zay fanambarana ireo malagasy mipetraka sy monina ny ivelan'ireo dia mijoro ny mpanohitra izay efa nandray andraikitra foana tamin'ny alalan'ny fanatsika fonana ny zavatra tsy mety izay ataon'ny fitondrana ankehitriny nefa ny eo ihany koa moa zany ny fitondrana sosikevitra kanefa ny arany zavatra hita dia tsy misy miaino isy ny fionambe nasionaly antoko-panohitra izay ho tanterahany ny RMDM moa zany ny fa 13 sy fa 14 jolay ho avy zao
ahoana ny mety fomba fijerinao ny mbola fijoroan'ny mpanohitra fijoroany ireo rehetra fa tsy voatery hoe antoky ihany moa zany fa ireo rehetra misehatra na ataontsika hoe mitambatra ao anatin'izay fanoeran'izay a manoloana indrindra izao zava-misy a eto amin'ny firenena izao. Mazava hoazy aloha Madame Clémence fa ro namana any ivelan'ireo dia mazava izy zany fa ty amin'ny akolafitry ny mpanohitra izy fa toy izy miteny eny reny ray izay. Faharoa nametraka fantarina momba ny fanoerana sy ny zavatra paquet apetraky ny fanoerana eto Madagasikara na ny rotobe mpanohitra eto Madagasikara. Misy tokoa ny fikonan-doha amin'ny herinandro ity zay tsy azoko lazaina ty toerana satria anjarako milaza an'izay fa ny 17 sy ny 14 volana jolay avy zao zany amin'ny Somasy Sabotsy efa ao anatin'ny fikarakarana mihitsy ny zareo mpikarakarana io zatra tsotra ary mahitsy be ny resahako anazy hoe fotoana anankiray io anehon'ny mpanohitra ary tsy vita hoe mpanohitra politika ihany ny ao anatiny io zaika be io fa ny resaka sosialy ekonomika reo olona rehetra zay matsapa fa tsy mety tsony ny zavatra misy eto amin'ny firenena. Za tsy teny tsony hoe tsy mety ataon'ny mpitondra efa fantatra zany fa ny zavatra misy eto amin'ny firenena efa tsy mety tsony a zavatra izoran'ny firenena sy ny fiainan'ny malagasy ka rariny sy hitsiny loatra raha irahina amin'izay zany a ny mpanohitra sy zao miara-dia amin'ny rehetra na i société civile io na tompona orinasy io na mpampianatra io na zay karazana hery velona rehetra ka fantatra sy hita fa tsy makasitraka tsony ny zavatra misy eto amin'ny firenena ienan'ny vahoaka malagasy dia hoy za hoe tongava soa le fotoana dia mararotra kely ihany zany sady miteno anatin'le izy hoe tongava saina amin'izay izitsika hiaraka amin'ny mpanohitra amin'ny zaika be io satria eo nahitana satria misy commissionna maromaro izy io tsy anjarako milaza an'izay Tsiprieny fa milaza fa tsy misy commission dia anjarantsika zany a no mandray anjara miditra tsehatra amin'io satria eo zany fotoana anankiray satria tsika raha vao midina eny an-dalambe na mivorivory tseroa dia zavatra hafa ny zavatra mitranga dia eo zany a fotoana anankiray a anehony ny olona rehetrarehetra ny zavatra fantany zavatra ienany zavatra hitany maso manompoka any amin'ny fiarahamonina tokantrano ny firenena ray manontolo ny zavatra tsy misy sy tsy mety eto amin'ny firenena. Ny resaka kely moa tsika teo ry izy mianadahy makasika an'le hoe fisondrotan'ny vidim-piainany dia mampatsiahy andreo fampanantenana be dia be tany aloha tany hoe tsaroko tsara 504 ny litatra ny menaka izay nresahana tamin'izany fa nandeha ny an-tsena tamin'ity herinandro ity dia tena gaga fa tena efa ray alina ariary latsaka kely ny menaka ny vary a tena mampatsiaro ary zay le hoe mahatsiaro azy ny filoha teo aloha marikaravalmanana ny olona satria tena tsaroko tsara mihitsy ny hoe na 700 ariary ny kilao ny vary zany hoe 200 ny kapoaka tamin'izay a 3 kapoaka sy tapany a 700 tamin'izany fotoana zany fa ankehitriny ny vidin'ilay 1 kapoaka lasa vidina 1 kilao ny tena zava-doza nefa dia izao hoe ilay vidim-piainana miakatra dia miakatra dia miakatra fa ny fidiram-bola midina dia midina dia midina vao tsy ely sika ny nafantatra fa tena any amin'ny faritry manana ravaratra efa midina hatrany amin'ny 5,000 sy 1 alina ariary ny kilaon'ny lavanila maitso ary voaingana tamin'io herinandro io no nresahana ihany koa hoe voatabia amidy amin'ny vidiny tena 2,000 ariary ny ray kesika angamba izy izay tany amin'ny faritra Ambositra izay tiako lazaina hoe tena zava-doza le mampanantena zavatra tsy misy arantirantinao le zavatra mahafinaritra fa mifanohatra tanteraka amin'izay lazaina zavatra mitranga ankehitriny dia efa pitohy amin'izay ihany ity fitondrany ity Andriamatoa Gidy anisany nampanantena hoe tena hoe izara-tany ho an'ny malagasy aleo tena ary tena afaka isitraka ny tany ny malagasy eto amin'ny firenena sy tany izay misy azy hitapoko hitam-pirenena ary tsy azo afenina fa voanisy anie ny fitokonana angezabe ny tarihany ny nidoni moa ny afantarantsika azy tany amin'ny faritry Nosy Belleville raharaha be satria dia tany malagasy zao no kendrena sy tedavina omena ny vahiny ho amidy amin'ny mpanam-bola dia mbola antsika ihany ve le Madagasikara ny fandarana Sailasy zao manokana efa tena niresaka mihitsy teto napakatra vahiny makasika ny tany eny an-tanan-drano Ramatoa Clémence Rarinirina ary mampisy disadisa eo anivon'ny solombavam-bahoaka sy ny sisa zareo anivon'ny fitondrana azy ity raharaha ity be dia be ny olana ara-tany izay mitranga amin'izao fotoana izao dia te an-tany ianao hoe manoloana an'ireo zavatra maro be ny tany saintsika teo ireo
mbola azo itokisana ary azo anantenana zavatra ihany ve ity fitondram-panjakana mijoro amin'izao fotoan'izao ity izay mariana hoe efa aty amin'ny atsasaky ny fitondrana isika amin'izao fotoan'izao. Madame Lily, zao ny maliko sy anazavako an'ilay fanontanianao. Sosialim-bahoaka izay resantsika izay. Ny zavatra tsotra sady mahitsy be ny rezahako azy koa dia hoe ny fitondrana anankiray ny olona hitondra fitondrana zany na hiakatra amin'ny fitondrana dia mila miomana. Ny teny ianao hoe normal be raha tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana ny fitondrany ny lamina ny fiainam-bahoaka, zakan'ny olona ny fiainana, ny olona miasa daholo satria ny antony miomana président Marc Ravalomanana azadino fa président Marc Ravalomanana nge niala avy any amin'ny fitatranana orinasy mafantatra tsara ny olana ny sosialim-bahoaka zany ka ny olona anankiray zany mila miomana fa tsy hoe avy nikosokosoka zavatra ry dia tonga dia miazakasaka dia andray fitondrana ray izay. Ny faharoa ny fitondrana azo nanalay na ankeriny fa nanomboka tamin'ny taona 2024 ka nanomboka hatramin'ny taona 2024 tsy ara-dalàna nge nandraisana fahefany natokavana tamin'ny toerana io zany hoe fitondrana io zany dia mipetraka ambony tsikafokafony. Tomakisa ny teny zany sa tsy mitahotra ny teny zany satria na ny antony rahantsika malala fa tsy hiverenako tsony ny zatra rehetra ny seho tamin'ny fanomanana ny fifidianana tamin'ny pré-campagne tamin'ny campagne tamin'ny fampelezan-kevitra dia nanana hoe vely rano sy ny karazany tsy haiko aby ny zavatra ny teneniny zavatra misy nefany ary za tena manaiky hoe nahazo vola fitondrana io fa nahazo vola izy nefa nakaiza tsy any amin'ny zavatra mahasoa amin'ny vahoaka nandaniana an'ilay vola, tsy any amin'ny zavatra ampandrosoana ny fiainam-bahoaka ampiakatra ny farim-piaina amin'ny vahoaka profa nge tsy afaka anapakatra karama nge ny ty fitondrana ty tamin'ity taona ty amiko zany tena osa ary tena marefo ny fitondrana amin'izao fotoana izao ka nanao iny izy raha mbola izy zao zavatra hoentiny zao fomba hitondrasan'ny firenena zao nanova pré-ministre Injato ary izy nanova ministre Injato ary izy ka raha mbola io fahitantsika azy io nitondrana n'ity firenena ity dia vao mainky tsika ray aloha amin'ny farany angambany afaka tsaika afaka heritaona sa rotaona telo taona ka zay zany le sosialim-bahoaka io io ny tena madifitra marina mihitsy zany tenenao zany fitombary efa tsy aranena tsona nge ny fahasiaranam-bahoaka ny olona taloha tamin'ny andron'ny fitoran'ny président Marc Ravalomanana ny telo isan'andro olona misakafo mihinam-bary ny fatra sy ny kilao sy ny vidin'olo iny isa-tokantrano iny fa ny fantatro fotsiny dia mihinam-bary ny olona maraina atoandro arivo metsena ny olona mahavity ny zavatra ilainy ny olona mandeha afaka manao vakansa ny olona afaka mitsangatsangana ny olona resaky ny fety Pâques, Krismasy, Pentecôte zany afaka manao fiainana ara-dalàna ny olona fa amin'izao fotoana zao jereo fotsiny vao fety farany teo jereo fotsiny 26 juin farany teo menimena dolodolo ny olona fa nalarera fa tsy voavidiny ny rem-pianakaviana na ray-pianakaviana ho an'izany ny kilalora tsy voavidiny ny ray aman-dreny intsony sala am'izay ka isosialim-bahoaka io zany raha ohatra ka te androso ny firenena ka te hampandroso ny firenena mpitondra anankiray dia tsy maintsy ny sosialim-bahoaka aloha jereo fotsiny zany am'izao fotoana tatsaha mijaly nge ny tatsaha am'izao fotoana zao zezika ny sakafo hoan'ny biby ny masom-boly zao reto Antananarivo renivohitra jereo fotsy fa maina ny tambary zao vokatra ilay zavatra tsy fahaizana mitondra satria reny zany zavatra tokony hojerevan'ny mpitondra hoe mahinona ny problème le tatsaha mipiompy tsy misy rano ny tambary ahoana zany niketriketrehana azahoana rano mamokatra rano ho an'ny vahoaka sy ny tatsaha. Mikasika an'izay sosialim-bahoaka zay ihany koa dia fanamafisana ihany ny fanambarana manalelira faralahy teo ny hoe tsy reny resaka hoe PPN fotsiny fa azo isaina amin'ny ratsan-tanana ihany koa zao ny olona afaka miroso amin'ny fanorenana trano ny tiako resana izay isan'ny ataontsika hoe azo hitarafana zany hoe fandrosoana firenena anankiray raha amin'izao tsika miteny zao ary amin'ny alalan'ny fanamariana ihany koa ny tenenako hoe ny mpanao gazety namana anankiray zao vao nanao publication androany isaky ny efatr'andro dia miovy io vidina simenitra io ary nahagaga sy nahazentana moa fa andro vitsivitsy lasa izay
dia namoaka tao amin'ny rindriny ny ministera miandraikitra ny resaka varotra izay raha tsy diso mahakasika ny hoe izy mihitsy no mampirisika hoe nafarana avy any Pakistan sa avy aiza le resaka avy any ivelany andeha tsy diso dia hoe diso ny zavatra ambarako ny simenitra dia 35 000 ariary ny vidiny lasaka iray dia nefa dia tena hoe nampimenimenina be ny mpanao Facebook moa zany zavatra zany hoe ny fitondrana indray ve no sanatriavana andeha ampirisika ny fiakaran'ny lasaka ny simenitra kanefa ny tokony hoe midina raha ny zavatra hita ary raha resaka fanamboarana simenitra raha teo dia ny akora rehetra amin'ny fanamboarana zany dia hita eto Madagasikara. Zay angamba nikasika an'izay resaka sosialim-bahoaka zay fa iverenako kely raha sitraka ao Andriamatogy efa natsidika teo ihany le hoe fampanantenana hoe tsy androso mihitsy amin'ny 2030 raha mbola miankin-doha amin'ny mpamatsy vola androany moa zao vao nisy ny fanaovatsy ny fifanaraha mpiara-miasa teo amin'ny fitondrana malagasy sy ny banky iraisam-pirenena famatsim-bola moa zany zay hoe entina amatsiana tetikasa ampampandrosoana zay zany nambara tao amin'ny rindriny fiadidina ny Repoblika moa nampafantatra an'izay vaovao zay androany raha ny hevitra manokana Andriamatogy hoe raha nampanantena Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina fa nahatramin'ny 24 ary isika raha mbola miankin-doha amin'ireo mpamatsy vola mahazatra dia tsy androso mihitsy Madagasikara. Inona raha ny mety mbola mahatonga ny fitondrana ankehitriny mbola mahasamam-piseho ihany hitantsika zao farany teo hoe nandeha namonjy fionana tany Afrika izy teo tany namonjy fivoriana eraka tamin'ny IDAS ny sisa. Inona mbola mahatonga ny fitondrana ankehitriny mbola iankin-doha hatrany amin'ny mpamatsy vola. Marina fanontanianao fa zara tiako tenenina zany Madame Clémence sy Madame Lily raha zalony tsy anona anaran'olona anankiray fa raha zany fitondrana dia menatra satria na ny antony tamin'ny fanetrehana tamin'ny propagandy ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao dia izay ny zatra ny teny tsy virenantsika sy fa fantatra le izy amin'izao fotoana zao zany amin'ny taona telo taona teoriana taona 224 dia miverina amin'ny verin-dalana amiko zany hoe verin-dalana zany dia raha mpitondra dia mamenatra zany ary manala baraka ny fitondrana zany manala baraka ny vahoaka malagasy zany fa tokony manana ny personnalité ianao ny tenany hoe tsy dia tsara loatra ary tsy ilaina ny miankin-doha amin'ny mpamatsy vola inao fa nisan'ny nandeha tokony nasaina izy tsy mampanino zay fa amin'izao fotoana zao anao manaiky miaraka amin'ny solotenina ny banky iraisam-pirenena manao rangopoy dia amiko zany tena faiblesse zany tena kanosy ianao ary osy ianao satria fantatrao tsara zany fa tsy afaka miala tsy adalan'ny président Marc Ravalomanana tamin'ny fotoanandro ny teny hoe mpamatsy vola ny 20 isan-jato ny famatsim-bola esan'ny fitondrana ampandehanana andraram-pirenena sy ny fiainanany malagasy dia tsy maintsy miankin-doha fanampiana avy ivelany daholo reo ao ny banque mondiale ny FMI Bretton Woods misy maro be tabe izy ireo ka noho izany dia io famatsim-bola vonsiniavina androany io sao dia mbola manantena koa zany isika fa tonga dia ho azo io raha pitsy raha afaka apitso asa dino fa mpamatsy vola nge manara-maso akaiky ny zavatra misy eto amin'ny firenena zavatra alokan'ny mpitondra aloka mivava ny mpitondra aloka mivava ny mpanohitra ka raha zay zany ny mpitondra efa io moa izy efa natao izy io fa dia ho hitantsika eo ny toa tsy resaka betsaka momba le izy fa raha za fotsy zany mpitondra dia menatra ako satria mivavanao miteny zany zay le izy nivavanao ianao ny teny an'izany miresaka mpitondra moa Andriamatogy miteny an'izany dia tsaroko le teny malagasy hoe ny vavany tsy atao be ny amerenana azy no asa raharabe amaraparana ny resadresaka moa isika fa te antany fantaniana manokana aminao efa saika nantaniana namana Rarinirina Clémence ihany izy ty dia araroatiko satria afaka metraka fantaniana hoe ianao manokana misy anarana amantarany be sy ny maro anao le hoe Guy Jumel zay no namantarany olona azy sao dia mba sika tsy ahivina kely ampijery sady amaraparana ny resaka tsika hoe fa inona marina moa le zavatra nitranga zay antony nahatonga ny fidiranao am-ponja satria ianao dia anisany
ny azokajina ao anatin'ny hoe gadra politika ihany koa inona le tantarantranga tamin'izany fotoana zany natonga anao tsy maintsy nampidirina amponja ary sady mitondra ny fialatsiny ihany koa moa amintsika mpanaraka ny fandaharana somary ny teny mafimafy izay miravavy satria manana olana kely eo amin'ny fienona andray matogy vokatry ny bomba lacrymogène rehetra efa nankeseny hatramin'izay ary tena tonga aretina ao amin'ny sofina mahatonga ny sofiny avy ato amin'ny akavinga mba raha tsy diso tsy mare tsara dia voatery ny teny mafy izay miravavy fonteny kely ihany iny fa hiverina amin'ilay fanontaniako azy tsika tsy ahivina ampijery ve hoe inona ilay zavatranga na tonga anao tafiditra ponja tamin'izany fotoana izany zao le izy ny tenako moa zany tena ampanetreteny tompona andraikitra ny fitanoana filaminana tamin'ny tolona nanomboka tamin'ny 7 dia rahantsika malala fa nisy seho telo samihafa ny tolona tamin'ireny voalohany aloha zany dia teny amin'ny magro akoron-drano zany hoe tolona tao anaty fiefy zany faharoa dia ny tolona niaraka tamin'ireny zany tamin'ireny fotoan'ireny dia mbola ataontsika hoe légaliste atsika to Ambojitsoa aloha voalohany azafady Ambojitsoa voalohany nanomboana an'le izy dia faharoa dia niditra teny amin'ny kianjan'ny rehefa voaroka teny ninjehany miaramila zany ny mpitolona teny Ambojitsoa tamin'ny fotoan'androny dia niditra magro akoron-drano dia ino mbola tsy dia naninona fa nisy any fanenjehana fa rehefa niravan'ny miaramila amin'izay ny teny magro akoron-drano dia nisy fotoana kely angamba nijanona kely tao amin'ny 2 volana teo dia nivondrona amin'izay ny mouvance anankitelo mouvance Ratsiraka mouvance Zafy Albert ary mouvance Marc Ravalomanana dia niditra amin'izay Andalambe nisy an'izany ohatra taty Anosy indrindraindrindra teny amin'iny faritra amin'ny larabe mifaleva teny fanenjehana tamin'izay dia nisy nanomboka teny Ambojitovo nisy ny fanenjehana mbola tsy nisy aloha voasambotra fa nisy maty atreny manodidina ny Ravangandrendra Valina iny ary rehefa mety elakelatranona Tananarivo renivohitra dia ny fanenjehana tamin'ny mpitandro filaminana tamin'izany fotoana zany tsy teny mitsy hoe izy fa ataoko hoe mpitandro filaminana fotsiny dia zay natonga nisy ny voasambotra nisy ny maty dia anisan'ny tena tompona andraikitra tsy niala mihitsy dia raha malala moa fa ny zavatra nitranga zany dia ny fitorahana entina mantatsadranomaso ny gaz lacrymogène moa filaza sy ny pezatra be tabe nomboka hatrany amin'ny afara hatramin'ny fitifirana ny mahatonga nisy olona maty be tabe maty tamin'ireny ka normal be raha ohatra hoe ny zavatra nitranga dia izao hoe ny tena sady mpitolona ny tena ary aza dino tsara fa ny mpitolona nanomboka tamin'ny taona 2014 7 indrindraindrindra ka hatramin'ny fotoana izay ny faranana dia tsy nanimba zavatra tsy nandoro fananana tsy nandoro zavatr'olona tsy nandroba tsy nangalatra fa nilamina fa lay tsy fahazakana n'lay démocratie mihitsy ny naton'izay zavatra zay zany manao hevitra hoe tsy mety mifanokana mpanjakana nisy tamin'ny taona 7 tamin'izay aloha zany mbola slogan'ny tolona fa tateoriana kely dia nitaky amin'izay ny famerenana ny président Marc Ravalomanana teto tany razana tao dolodo zany rehetrarehetra zany ary tsy nanaiky tsy niempotra mihitsy ny olona marina aloha fenao ve mo atody hiada mambato tsy misy any recul kely dia mandroso fa tsy nitsahatra le izy dia ny fiarahana tamin'ny 3 mouvance avy eo moa tsatatra hoe za tsy miteny tsontsony ny lalana ave sa ahoana fa nijanona ny 3 mouvance nijanona le 3 mouvance tsy nisy tso zany le 3 mouvance dia niditra kianjan'ny Behoririka tamin'izay tao nisokatra ny kianjan'ny Behoririka zay mbola tany amponja tany zay nareo hoe niverina ny tolona tao amin'ny kianjan'ny Behoririka dia efa ny nanomboka teo amin'izay le hoe zanaky data tsy nitimma fa hoe zanaky data satria ny anton'le izy hoe mazanaky data le izy zany misy olona tsy timma misy tsy olona ao anatin'ny toko politika fa olona miaradia amin'ny président Marc Ravalomanana dia nanomboka teo zany le izy ka mbola tao ara nisy fotoana mihitsy tao anatin'ny kianjan'ny Behoririka voatoraka gaz lacrymogène ny olona dia nitsoaka mivoaka taty ivelany zany rehetrarehetra zany zany dia tsy fahazakana démocratie zany rehetrarehetra zany dia tsy fahazakana mifanohikevitra malalaka ataon'ny vahoaka
N'olona ihany ampitandranomasina tsika mahasamy mahita dodolo na milahatra rany voangana tamin'ny herinasa tapabolana na milahatra amin'ny frantsay miresaka an'ity resaka amenara-pahasalamana ity tsy sotoraka gaz lacrymogène nandroasin'ny polisy ny olona fa nilahatra ampilaminana nanohatra ny zavatra ny fanapa-kevitra ny raisin'ny fitorana frantsay tamin'ity resaka amenara-pahasalamana faharoa ity na inazy moa zany vitatra fanotelo misy ka sala am'izay le izy zany ny zavatra nitranga de normal ampiasany teny aminareo tsy tokony raha zaiko zany io voly koa tsy ohatran'izao io zay na tonga nanao kokoraze fa lasy may otodohako io may otodoky may satria ny tena anisany hoe mpitarika ny vahoaka iny ny tena miaro ny vahoaka ny tena tsy afaka embitra mihitsy ny tena zay na tonga ny afarany moa kamba mety mbolo tonga tsy efa tafitro anatin'izy tonga hatrany amin'ny fisamborana misy tsy tonoko le naman'le mpanao gazety namana eo amin'ny kaikin'ny sikama taloha zany voasambotra amin'ny 4 arivo miaraka amin'ny olona ary ny zatra natao tamin'izany tsy mampirisika ny olona sanatria hoe irotaka fa miambina an'le olona ny tena hoe tena raha miteny aza manao an'izao aza manao an'izao de zay moa izy nefara tamin'ny fisamborana moa izy de zay zavatra ny tany mbola niampin'ny lotsy ny ainana tany ampontsa zay ny fandehany momba zay ngamba tompoko ia de ankasitrahana izay fanehoan-kevitra sy fampatsiahivana tantara nataonao zay Andriamatoa Guia fantatra amin'ny anarana hoe Rangodo Narisson Roger Guillaume zay moa zany ny anaranao feno ankasitrahanay ny fivahiniananao tato anatin'ny fandaharana Sahila zao ary amin'ny mampanao gazety teo alohanao maharaka tsara ny raharaham-pirenena antenainay fa tsy zao ihany ianao ny vahiny ato anatin'ny fandaharana fa mbola isy ny fotoana ny raharaham-pirenena raha teo tsy mijanona fa mitoy ary mivoatra hatrany hatrany de antenainay fa mbola ho avy ihany ny fotoana ivahiny ananao indray amin'ny fotoana manaraka indray ato anatin'ny fandaharana fa de makasitraka anao izay am'rahavavy makasitraka anao ny fandaharana Sahila zao tompoko dia makasitraka ny nareo mirahavavy nanasa tamin'ity fandaharana ity mba satria ny setra ohatrany tomba zahoana maneho ny hevitra fa zatra mba teneniko farany ngama ty zao aokatsika malagasa nizanisy na vainy atsimotsika na vainy atsinanantsika na vainy andrefantsika na vainy afaratritsika na veta foana mba hiratra am'izay maso isokatra tsara am'izay ny saina mandalina mandinika fa io zavatra io iainan'ny firenena sy iainan'ny vahoaka malagasy io tsy hoe mana milatsaka vainy an-danitra io fa avy amin'ny zavatra misy ny fomba fitondrasana ny firenena am'izao fotoana zao de aokatsika zany tsy ny fo ny oentina mandinika am'izao fotoana zao ny raha-pirenena fa ny saina aokatsika ifanakao levitra aokatsika ifampidinika fa tsy hoe rehefa misy olona miteny anankiray hoe zao tsy mety de hoe ataontsika hoe fahavalo tsy any le izy fa ny hevitro maro matakatavitra ary ny firenena raha manany ty raha mitondra ty marina fa misy mpitondra rekaiko zany fa ny olona tsiraray mitondra ny firenena ohatran'ny fitondran'ny tokantranony io ny fahasiaranana nge miala avy any amin'ny tokantranony fiarahamonina de tokantrano de ny firenena ka za zany eto manetana farany indrindraindrindra miantso atsika zay vonina ndray anjara araka ny fandaminana zay ataon'ny mpikarakarany eo amin'ny sehatry ny fanoerana ny RMDM zany ka raha ohatra ianao voantso ka ohatra ianao manam-pandrina anao de mbola tsy tara zao fa afaka manatona eny amin'ny QG-na Belera any zany ny misy olona mandray anao na ianao tsiraray ara na ny société civile na fikambana mpivaritra fivonona mpivaritra ny rehetrarehetra de afaka mandray anjara amin'io rehefa ohatra vonina ka iara-iasa totsika hoe za tsy miteny hoe anohatra fa ampandroso ny firenena satria zay ny tanjony fanoerana nge hoe mitady hevitra anatsarana ny fampatrona ny firenena ary indrindraindrindra veriko tsara eto ny fanoerana zany mpanohatra ny RMDM tsy sanatria kory manandehany amin'ny lalana fanokana-panjakana tsy any fa kosa hoe mampirisika ny olona zany andray andraikitra anatsara sy anome torohevitra mipitondra ka zay ngamba le izy fa ataoko amin'ny teny tokana hoe ianareo mpitondra aza mieritreritra fa hoe ahongan'ny olona nareo tsy any fa rehefa tonga amin'ny fotoana rehefa tsy mahen'ny olona nareo tsy mihainy zavatra tenen'ny mpanohitra nareo tsy miheny etaetan'ny olona nareo de miala ho azo ange nareo tsy tonga am'izany tanjony zany fa miala ho azo fotsiny eo rehefa ohatra tsy mazaka ny demokrasia indrindraindrindra aleo ny olona hanao hevitra
za zany miantso farany de fara ohatra mihitatra kely miantso mpitandro filaminana ianareo a natao iarona ny vahoaka sy mifananana nareo a natao iarony tandro ny filaminana fa tsy natao kosa nareo a fitaovana politika ka amientsika ny olona zay manohitra ny fitondrana ny fanoerana ny fitondrana ke mahatsara ny fitondrana zany eran'izao tontolo zao fa tsy eto Madagasikara rery ary ny fitondrana ny firenena mila fiomanana io misaotra tompoko dia mirary tsika rehetra dia misaotra nareo miravavy a dia makasitraka ny mpijery a tonga am'le fitenenana hoe teny io a zay mamy atelina zay mangidy aloha misaotra tompoko vahintsika manaraka kosa ato anatin'ny fandarana namana Lilira Faralahy dia Raza Fiarivelo Narsisa izay efa natsidika teny am-piandohan'ny fandarana moa hoe ponina avy any amina commune iray any Morombe commune Ankatsakantsa Sud izay no commune zany iavin'ny vahintsika manaraka Mandriamato Narsisa faly mirabanao tonga soa tanaty fandarana Sailasao eny tompoko miarabanareo roa mirahavavy ary miaraba ny vahoaka malagasy rehetrarehetra eto an-tanin-drazana na any ampitan-dranomasina izany indrindrandrindra fa ny vahoaka malagasy zay ao amin'ny taniny aviako amin'ny faritra Antsimo Andrefa egny distrika ny Morombe commune Katsakantsa Sud ya ianao moa zany dia avy any amin'ny faritra Morombe araka nefa nampatsahivinao sy nampafantarina teo inona tonga dia vataniko le fantaniana hoe inona ny tranga misy any aminareo ankehitriny mikasika ny resaka tsy fandriampahalemana satria dia ifantoka amin'izay tsy fandriampahalemana zay ny lohahevitrintsika ny tranga misy any aminay moa am'izao miresaky tsy fandriampahalemana ty na tonga anay tena nitaraina ny lavonjy fanjakana dia resaka alatromby sy famonon'olona zay ny tena zava-misy any aminay le izy efa tsy zaka intsony miaina aminazy satria ataoko hoe anatin'ny ray volana misy olona 2, 3, 4 maty maratra very fananana dia tsy haina intsony miaina amin'le izy dia voatery izahay hoe aleo mba angataka ilavonjy amin'ny malagasy rehetrarehetra mpitondra nyity fanjakana ty ijery ankaika an'le zava-misy any aminay satria vahoaka malagasy any ray any dia zay le tsy zakanay dia mba zay nahatonga anay niakatra aty Antananarivo aty ny ilan'io fanampiana io ono Andriamato Narsisa aminao manokana inona ny tena antony nampirongatra be an'izay resaka tsy fandriampahalemana zay amin'izao fotoana izao any amin'iny faritra misy anareo iny ny tena antony moa nanomboka ataoko angamba hoe tany amin'ny tetezamita tany na tena nampirongatra an'izy io le teo amin'ny tetezamita le ignetsika tamin'ny 2009 mihitsy tsy hoe resaka politika ny teneniko eto fa lasa baranaina be loatra ny fiainan'ny rehetrarehetra tany tsy haina hoe na avy aiza fa nirongatra resaka hoe arma basy satria tany aloha talohan'ny taona rehetrarehetra tany dia nisy any io tsy fandriampahalemana io fa tsy dia tena hoe betsaka ny basy nisy tany dia tsy betsaka ny olona maty zany fa hoe nangalatromby nisy ny faty olona fa ankehitriny efa tsy hoe tsy omby very intsony zany tena hitarainanay eto amin'izao hoe fa le omby hitarainanay ihany satria fanananay vahoaka any fa le vahoaka malagasy latsadio maty isam-bolana ty ny tena mampitarainanay ianao moa Andriamato Narsisa efa mba handehandeha ihany nanao fanehoan-kevitra ny laza nampafantatra ny olana misy any amin'ny faritra sy ny distrika misy anareo tamina hainao manjery maromaro ankehitriny ianao mivahiny ato anaty fandarana Sailasao misy ve mba mandray andraikitra ve ny mpitandro ny filaminana taoriana n'ireny ambara hoe Antsoavo izay efa nataonao zany anamety nataony ny mponina avy any amin'ny faritra misy anareo ihany koa manoloana nyty resaka sy fandriampahalemana ity raha ny tena fandraisana andraikitra feno aloha hatreto tsy misy satria raha ataoko hoe ny tena nampitarainanay zany tena niakaranay ty zao tamin'ny voalohany tamin'ny 1er avrily nisy olona ray maty nivonoen'ny malaso nalaina zany ny ombiny dia namaly izy amin'ny andro alina io raha tantaraiko eto malava be dia maty igny nalevina ny 5 avrily dia tonga indray ny 6 avrily nisy olo lafa indray vaovao amin'ny tanàna eo ihany maty indray nivonoen'ny malaso dia iny zany tena hoe tsy rariny ty
fiainana tany misy fanjakana ty misy tany filamina ty andaotsika mba hiakatra Antananarivo hitaray na sao de hoe tsy hitandreo ny zava-misy iainantsika ty de ndao aloha mba ho agny hitaray afantaranareo hoe zao ka ny zava-misy iainan'le vahoaka malagasy any de nitaray aty zay de ilazako hoe mbo tsy tena mandray andraikitra feno satria teo ani tamin'ny 26 jona teo tamin'ny feti-pirenena teo tao amin'ny commune Abefandriana Sidy eo fanakaiky kely aminay eo foana commune Akatsakanja de nisy zazalahy 19 taona nitondra radio carte filazantsika ty fa JBL izy zay agny fiteninay anazy agny nivonoany malaso ary nitifiry fa tsy hoe nivono hoe natao hoana fa nitifiry nakana ny JBL igny hoe tao ty de tsy nomeno ma zany de forcena iny de tifirindreo milaza moa sika hoe ny mpitandro ny filaminana de tokony hiaro ny vahoaka sy ny fananany a nahitany zava-nitranga ny voalohany volana aprily sy ny 9 aprily ianareo a miampy an'izany resaka tamin'ny 9 zona zany de hoe tena mitaraina midika zany fa mbola tsy tena ampy ianao le fandraisana andraikitra andrasana mpitandro ny filaminana fa mandra-piandry an'izay ary sy izay mety ho ataon'izy ireo atsiaoriana inona ny zavatra mba ataon'le vahoaka any amin'ny faritra misy anareo hiarovana tena zany a manoloana an'izany tsy fandriam-pahalemana sy ny fanafihan'ny malaso isaky ny mihodina zany de inona zany zao mba fiarovan-tena mba ataon'ny mponina any le tena zava-misy iainana am'izao tsika miteny zao any le fiarovan-tena moa tsy de tena hoe misy tsy de tena hoe misy fa raha ohatra anaty zao tonga any ny fiarovan-tena de le hoe miafina tsy matory ao anaty trano koa a rehefa amin'ny alina raha iny na raha ohatra hoe manabasy a de fa miandro hoe rehefa izy tonga avy any na soa maty na soa le malaso zay zany fiarovan-tena any satria ianao koa zany hoe raha ohatra hoe komba daholo ny rehetrarehetra io anie le malaso tsy de tena hoe avy an-tany lavitra loatra fa eo ihany amin'ny distrika eo ihany de hainao nefa raha misy olona 10-20 ianao hoe iseo hoe za ty ny tena anao an'izao ohatra hoe teneniko zao olona tamin'ny 1er avril maty io olona io de fa nandatsaka omby 10 ao amin'ny fokotany nisy azy fa nesesy ary fahaenina izay nahafaty azy io anazy io fahaenina io zany hoe rehefa ianao zany hoe iseo anao anohitra ianao ray 2-3 de tsy maintsy ho faty ny afarahanao na manaka zahay zao ary tonga ty miteny zao mety misy maheno ane ty de fa matahotra na ny fianakaviany efa tahora fa le izy tsy farana raha tsisy zavatra tao de tsy maintsy mirisika na mofaty rapitso ho faty afaka rapitso de tsy atakalo ny vatatena ray ny vahoaka malagasy anjatony amin'arivony agny Nisan'ny afana mo mametraka ny fandriam-pahalemana ihany koa amin'ny faritra maro Andriamatoa Narsisy de ny fisian'ny dina. De antany hoe any aminareo ve misy ny dina ary raha misy de miatra ve ary raha miatra de mahomby ve? Matolo zany misy ny tsy fandriam-pahalemana de tsy mahomby fa ny tiako tenenina hoe manahoana ny mety fifandaminana eo amin'izay fisiana dina zay raha misy any aminareo. Io dina io zava misy tokoa io any aminay dina be ny fiantso anazy any. De amin'ny faritra antsimo andrefa igny moa misy daholo fa aty aminay amin'ny faritra antsimo satria amin'ny roterenné fony misy anay de misy dina agny fa taloha izy io tagny aminay tagny tena naomby ary tena nafolatany tamin'ny voalohany voniorina fa gaga zahay tato aoriana resaka hoe lasa hoe nisy corruption agnatiny ao kolikoly anatiny ao nisy fanararaotam-pahefana anatiny ao raha ohatra hoe anao anany io zao mangalatra na de fantany dina ary ianao mangalatra agny igny de ny mbola olona eo amin'ny tanàna ny voan'le alatra na ny fianakavianao zay nangalatra no poreporetina fa tsy le hoe olona nanao an'le alatra nanao an'le action de tsy ahitana résultat tsy ta hoe inona ny dikan'izay sala le vola hoaniny no tadiaviny zao raha ataoko hoe ohatra tsy ataoko ohatra marina misy olona ray maty tsy le olona maty mihitsy indray no manahiran'le dina fa le hoe inona daholo ny vola avoaka an'le le namono izay mba isy ampahany ho azy ampahatelon'le vola zany an'le dina iny ny tena manahirana anazy igny de rehefa misy indray ary de izay foana zany ny any am'izao ohatran'ny lasa business le izy zany
anisan'ny zavatra iresaka fitondram-panjakana kely sika tsy hoe akory hoe tena mampiditra lala amin'ny lafin'ny politika satria olotsotry narsisy ny tonga eto fa tiako apetraka any le fanontaniana narsisy satria nampanantenana be tany anatin'ny fampielezan-kevitra ny hoe anisan'ny fomba iadina amin'ity tsy fandriam-pahalemana ity dia hoe andao asiana puce ny omby na laza be moa izay resaka izay a etsy andanin'izay hoe andefasana drone hélicoptère sy ny sisa ary indrindra hoe ho atao izay azo atao a ampitaovana andreo mpitandro ny filaminana ahafahana manatanteraka an'le izy ny zava-misy ankehitriny izay ataontsika hoe vaiakandrina tsy tako afenina ankehitriny narsisy dia ny hoe tena mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ny dikany zany a mbola tsy tena hita aiza ny fahatanterandreo fampanantenanareo dia hoy aminao hoe raha tian'ny fisasahany fepitaona fepitantana ny fitondrana amin'izao fotoana izao ve tsika mbola afaka manantena ve ianareo fa ho tanteraka izany zavatra rehetra izany a ilay pakady noirairaina fa hoentina hiadivana amin'ny tsy fandriam-pahalemana raha ihany moa tsy dia tena hoe mahay ny resaka hoe tena hoe politika fa mahatonga anay mitaraina foana fahafantaranay fa hoe ty tany ity dia misy fanjakana zay mahatonga anay mitaraina fanjakana fa tsy dia tena hoe resaka hoe politika loatra hoe izao hatreto aloha zahay tsy mahafantatra hoe ino ny programme ny fanjakana aminay fa tsy haiko hoe tsika ngamba miara malala fa efa firy-taona zay tsika ngamba efa 3 na 2 mahery zay nitondrany ty fanjakana ty fa mbola tsy misy ny programme fanjakana hoe resaka pisy ny teneniny amin'ny propagande zany na tsy fandratiana fanjakana fa zay ny ainana ihany tsisy aminay ihany zany na ray fa tsy vomaika zany pisy zany fa ireo olona maty rehetrarehetra reo angeka tsy lavitra 100 metra ny postany gendarme fa tsisy fanadiadiana na mitopokava na amin'inninina zany tsy misy ka vomaika zany pisy sy ny hélicoptère zany angamba tsy misy zany hany ka tsy misy miresaka faritra atsimo moa tsika satria morombena tiana na tsy tiana any anatiny ao amin'ny faritra any amin'ny faritra atsimo nosy faritra atsimo Madagasikara nisy ny fametrahana BOA na ny base opérationnelle avancée izay napetraka tamin'ny faritra Iorombe izay namana Lilira Faralala tsy diso ny base opérationnelle avancée io dia sady fampitaovana mpitandro filaminana no tena hoe fanamafisana zany an'le mpitandro filaminana izay misy eny toerana mba ahafahana miady amin'le tsy fandriam-pahalemana nareo ve mieritreritra manokana hoe mety ahomby ve raha zany no apetraka any aminareo ahafahana miady amin'ity tsy fandriam-pahalemana ty raha fahitanao anazy raha amiko manokana moa ary fantatsika zay io resaky tsy fandriam-pahalemana io anie zavatra azo iadiny io e io anie zavatra azo hofaniny io e rehefa manana programme ianao hoe tena anafoana an'io mihitsy agny obola aminay agny zay hoe kila tany misy arabo zany hoe na ia mba anao na tany manao kory tsy maintsy misy avao gn'alatsy fegna aminay agny fa trop ka raha ataony zany raha tena hoe ijoroany zany raha tena hoe tena petraky ny marina zany folaky ka folaky ary mety hoe afolaky anazy raha ohatra ka tena ataony marina fa tsy asiana hoe rehefa tonga any koa dia asiana corruption mangaty mangaroy fa tena hoe ajoro no hoan'ny vahoaka hoentiny ampandry ny fahalemana agny dia mety hoe andry zay ngamba ny azoko amalina an'izay le resaka base opérationnelle avancée moa le hoe santatra Mbavarano no tao Iorombe fa dia miandry zany ny any amin'ny faritra Morombe ihany koa satria dia tena miaina anatin'ny tsy fandriam-pahalemana ka dia tonga eto amin'ny fandarana Sahila zao tamin'ity alina ity namana Lilira Faralala manao antsoavo aminareo mpitondra fanjakana ny amin'ny hoe jereo ny tsy fandriam-pahalemana misy any amin'ny district any Morombe any anatin'ny commune Antsankantsanka Akatsakantsa Sud zay zany ny antsoavo nataony ny vahintsika tamin'ity alina ity sotranao ny vahiny tato anatin'ny fandarana Sahila zao andre mato Narsisy misy teny farany ve fanetanana fanamafisana ny antsoavo tianao atao ampijery atsika amin'ity alina ity ny namany fanentagna sady fangataha engane mba isy fotoana zany mbo iverenana etondray anaovanay an'izao atakanay zao satria efa elany nanaovanay ty manomboka mois d'avril agny mandraky amin'izao ty tsy tanay solution tena hoe entiny fanjakana aminay zany fa zahay zany tena hoe nangatahinay resaka io abetsahany basy zay mivezivezy aminay agny nefa misy tena hoe ara-dalagna misy ny tsy ara-dalagna misy aminay agny
zay ny tena angatahana amin'ny fanjakana zany mba hijery ankaiky an'iregny raha regny tsy hoe rehefa hoe mitaraina zay avy agny hoe maty ohatrohatran'izao de miantso foana avy aty hoe ahoana le tsy milamina agny miantso ny député agny miantso ny maire agny de ho izy ny agny hoe milamina ny aty satria reo tsy tratra fa tena angatahana zany mba hidina ifotony mihitsy le mpitondra fanjakana hijery hoe ahoana marina ny fiainan'ny vahoaka zay tantanako any amin'ny faritra misy anazy tsirairay ihany satria matoa zahay mitaraina zao tarainana izao ngamba mety misy miteny hoe miteniteny foana fa tena hoe profo mivaingana olombelo zay maty ary vatan'olombelo amin'ny taratasy betabe zany profon'io hoe ka zay mba anentanako ny mpitondra fanjakana mihitsy zany tena metrahako an'ity fanatana faran'ity hoe aoka re mba ho jerenareo ankaiky ny zava-misy any aminay agny fa mijaly ny vahoaka madinika agny tsy mahafantatra hoe inona ny tena tokony ataony ary na ny velotenanay fa tsy mandeha araky izay tokony alehany satria andro manalina mitsoaka malaso foana ny atao fa tsy mba hoe fototra hoe zao ny velotenako zao ny arenanay koa manko io omby io ane sociéténay io ny tena sociéténay io ny projetnay io tena misy ny mpiasa ao anatiny eo anatin'ny resakomby io misy ny mpiarakomby misy olo folo roapolo mpiarakomby tena sociéténay io sady mamelo le tompon'omby no be dabe koa ny vahoaka zay miasa amin'eo raha misy ny omby nefa tsy vitsy ny olo any aminay am'izao mana omby zato izay zany mba fanantanako amin'ny farany hoe hijerevany fanjakana ankaiky ny zava-misy any aminay antenaina fa voaraindreo tompona andraikitra isantsokajy ny tokony are izany izao antso sy fitarainana avy any aminareo zao misaotra indrindra narsisy nanaiky ny vahiny fa te anararoatra apiatsahany any tokantrano hoe zavatra tahaka ireny ny antom-pisiny fandaharana raha misy zavatra miatra aminao na iainanao na zavatra tsy rary ny tokony ho fantatry ny be sy ny maro de tena misokatra ty sehatra ty ary santionany sy profony zany na tongavany namantsika avy any amin'ny faritry morombe tamin'ity anio ity any fampizara zay ihany koa no hidirantsika amin'ny tapany fahatelo sady farany atao anatin'ny fandaharana anaraka nyty oronatsary fanadiadina ity sika makasika andraranitranga teo amin'ny commune ny farany teo enona resa be fa teo anatin'ity tapany fahatelo ity no resanay aminao indray zay tena tsara ho fantatra makasika izany panakorotana sy mpanakana ny asa fampandrosoana eto amin'ny tanàna ny Tananarivo renivohitra ireo mpanolosaina 20 sy miaradia amin'ny ben'ny tanàna ho ny lehibe ny kabinetra ny filohan'ny filakevitra munisipaly eo anivon'ny commune Tananarivo renivohitra androany tafiditra ao anatin'izany ny mpanolosaina 20 avy amin'ny team sy ny IRK Clémence Rarnirina ary ireo avy amin'ny combat misy roa tao anatina heritona stapany angamba zay presque efa ataontsika hoe 50 teo ny délibération natao tsy misy fa de baiko de hoe atao volant daholo zay mivoaka rehetrarehetra eo zany zavatra misy zany ho tsapatsika vahoakolona Tananarivo hoe zany ve ny fitiavana amin'ity tanàna ity zany ve ny fitiavana vahoakanao fa tsy ho diso ray tao anatin'izay 50 zay mba nekena atao eny faro fanisorana monsieur le maire efa nisy zany tato ahoana ny fikonokononana anisorana be ny tanàna natao zany tato mikonokonona tato anatin'ny tato zany ndao isorana be ny tanàna satria majoritaire izy tsy vity zany tsy tanteraka zany tokony ho sokajina tsy ho mpanolotsainy tanàna itsony ihany koa ireo mpanolotsainy tanàna 20 ireo ho ity lehibe ny kabinetra ity satria efa tsy nanatrika intelo misesy tsy misy fampahafantarana tamin'ny fivoriana sy ara-potoana natao ny volana jona sy jolay lasa teo deux fois zany izy absent sans motif ny 14 de 18 nanao ndray extra normal session extra normal ny 9 juillet teo tonga daholo ndray izy rehetrarehetra eo tokotany ohatrany fanaony tsy miditra izy vao tokotany izy avaly manomboka amin'ny fivoriana aneno lakolosy tsy miditra izy vanjanona tany ary rehefa nisy tao anatiny ara nivoaka raha viditra ny bropere manao hoe anomboka amin'ny fotoana nivoaka ivelany izy satria zay mibaiko azy hoe mivoaka daholo tsisy miditra ao de nivoaka izy tao ivelany tao daholo rehetrarehetra de atao ndray tsy ampy ny corona satria zay nitanjony tsy fampin'le corona de ho reportena ndray sampy corona de reportena ray any amin'ny 16 juillet teo le virement crédit saika atao 3 fois zany nity absent izy sans motif 3 fois lalàna nefany de mandrarana zany ary tsy mamela zany fa zay olona tsy tonga manaraka vibrine telo misesy sans motif dia manala teny ya ino ny
fanadiadiana entintsika anokafana ny entsika anokafana ny tapany fahatelo na manalilira faralahy tonga dia teny tsotra fa ho velabelarintsika eto rehefa avy eo teny tsotra sady mahitsy ny tenenantsika azy hoe mandainga ary mampalahelo fa mba atao hoe oreny ny olona miara-miasa mibe ny tanàna na Antananarivo Andriamatoa Nainandria Tsitoaina fa tsy tao ohatra tsenatra dia masa mandainga ary tsy haiko raha fantatry ny tompony andraikitriny fa misy lalàna mifehy an'ity resaka fanehoan-kevitra ity indrindra fa ny fanehoan-kevitra miaro lainga dia misy lalàna mifehy an'izany fa dia ino moa zany ny ambarany fa dia soa ihany fa misy ny fandarana Saila zao na manalilira faralahy afahantsika mitondra ny fanamarinana mahakasika an'izay satria raha izy zao namoahana vaovao tsy marina ohatran'ireny dia ozy izy hoe aiza ianao raha fitsarana fa andeha hitory andeha hitory iza moa iny teny iny zay ngamba ny aloha ny fanontaniana apetraky ny olona hoe ohatra mbola endrika tsy fahita iny teny teo iny atsika zay tsy mahafantatra dia Andriamatoa tiana moa fahafantarako azy fa hafa le anarana netiny tamin'izy nanao an'ilay conférence de presse tamin'ny fiandohan'ny herinandro lasa teo izy dia mpanolontsaina IRK tsy lany ray lisitra taminay izy iny ray lisitra tao anatin'ny IRK fa tsy lany izy dia izy moa namana na kama any PCM ralitera izay tsy iza ihany koa fa délégué en 6e arrondissement tamin'izany fotoana tamin'ny andron'ny PDS izy zany tao anatin'ny direction en dévot nisy an'izay direction zay misahany any agriculture urbaine tao no nisy azy dia mifankafantatra amin'ny masamy tao anatin'ny exécutif dia tamin'izany fotoana tamin'ny andron'ny PDS teo aloha dia zay no fankafantaran'izy ireo amin'izao fotoana zao izy dia chef de cabinet eo anivon'ny conseil municipal zany hoe akamakama dia satria tsy inona ny PCM zany Andriamatoa ralitera no lasa PCM dia napetraka ho chef de cabinet Andriamatoa Tiana zay moa ny fahafantarana anazy ny zavatra tiako resahana mialohan'ny hidirantsika ao anatin'ilay famalinan'le lainga afafy teo na manalilira faralahy dia hoe iny olona iny nisy fotoana raha tsaroanao na manalilira faralahy nanamarika ny fivorintsika voalohany indrindra tao amin'ny filan-kevitra munisipaly ny fanoherako tamin'izany fotoana n'ilay resaka fourrière na 2 millions d'ariary tsara nisy ny fampafantarana tamin'ny PCM tamin'izany fotoana hoe tsy mety io nisy ny fampafantarana tetsyterony amin'ny hoe aitsio zavatra fa tsy mahazo vahoaka dia nefa ninina ihany ary fantatrao tsara na manalilira faralahy nanaovana n'izay mpanam-pandaninana n'izay resaka fourrière izay rehefa nisy ny fampafantarako an'izany tany ampanao gazety dia napanatsony iny tompony andraikitra chef de cabinet amin'izao fotoana izao iny ny tenako dia tamin'izany no nambarany tamiko ary tsy tahotra tsenatra fa tena hoe menasy ny amin'ny hoe ianao aza manao an'ireny aza miresaka ampanao gazety ianao za moa niezaka nanazava hoe rehefa misy zavatra kosa efa mba nampafantarina nefa tsy mieno za tsy te ho tomponanto ka mampisehatra ao anatin'ny fitaterana ahy tsy maintsy avoaka ho fantatry ny be sy maro eo nisy an'izao zavatra zao izay efa nolazaina fa tsy mety nefa mbola ninina narosy ihany teo anivon'ny filan-kevitra dia tsy tahotra tsenatra iny olona iny ary teneniko zany androany na manalilira faralahy nanao menace iaho teo satria dia nahavita ny teniny tenako mihitsy hoe tandremo Clémence fa ianao mananjanaka tandremo fa ianao manambady ozy izy matsy ka za manokana dia tsy gaga satria noho ny fahatahorana ny toerany noho ny fahatahorany seza satria ampafantarintsika ampijery Saila zao na manalilira faralahy fa isika mpanolontsaina 20 misy namantsika anankiray hafa ihany koa ary ao anatin'ireo miaradia amin'ny be ny tanàn'ireo mangataka ny hoe anesorana ny filohan'ny filan-kevitra munisipaly inona ny antony tsy hoe tsy fitiavana azy fa noho ilay fitantanana tsy mandeha amin'ny laoniny ny filan-kevitra munisipaly ka amiko iny fanehoan-kevitra nataon'Andriamatoa chef de cabinet iny dia fahatahorana ny seza satria matahotra izy hoe raha hiala eo amin'ny toerany Andriamatoa PCM dia mazava loatra tsy maintsy misolo ny cabinet dia miara-miala amin'ny PCM misy zany resaka fiarovana seza no itenitenenana foana eny anivon'ny anao manjery ary fiarovana seza no entina analana baraka ny olombo fidiny tanàna izay tsy piako mazava fa olombo tendry Andriamatoa Tiana izay chef de cabinet eo anivon'ny conseil municipal zany
Ya misaotranao aloha tamin'ilay fampahafantarana raha mato Clémence Rarinirina mihaino tantara sy géographie zay eto hoe ay ve zany ny historique an'ity chef cabinet zay tena voaresaka be moa satria ho an'ny tenako manokana Rarinirina Clémence raha vao nampiantso ny mpanao gazety izy ary nitondra an'ireny fanazavana reny dia mahafinaritra kosa aloha ary torahako voninkazo kely ny mpanao gazety manao ny asany tsara satria dia nisy mpanao gazety niantso hoe afaka manao interview anao manokana ve zay raha matompan'olotsaina fotrany tsy mino zahay ozy izy hoe tena zay ambaran'ity chef cabinet ity tokoa ve no tena marina rehetra ao anatin'ity tantara ity ary dia isaorako manokana ny radio Rahavavy zay tena nanome sehatra lava be 10 minitra latsaka kely teo nahafahako nanazava ny zava-misy marina misy ilay teny malagasy mantsy Rarinirina Clémence hoe ny marina mitavozavoza hono tsy maharesy ny lainga tsara lahatra ary dia mahafinaritra nisy ny fandarana tahaka itony ahatongana ny mpijery sy ny mponina Antananarivo rehetra ny tokantrano ahalala hoe inona ny tena marina fa tsy izay mahay misioka akory dia tsara feo avokoa fa tena mila lalinina sy fantarina tsara ny zavatra rehetra zay ny mahakasika ny tantaranareo fa ny alina tantara eo anivon'ny commune ny tena tiako isarihana ny sainy mpanaraka ny fandarantsika raha matoa Rarinirina Clémence hoe mahagaga ihany lahy ny amerimberenana Andriamatoa chef cabinet n'ilay hoe absence sans motif so ihany la fa misy ny rakitsary ahafahantsika mamerina mijery andreny ary ahafahana manamafy tsara hoe absence sans motif inona moa ny atao hoe motif raha matoa Rarinirina Clémence izany motif zany inge dia antony mazava mahatonga anao tsy hanatrika zavatra anankiray ary marihana tsara fa ny tsy fahatongavana tsy misy antony mazava manamarina an'izany no lazaina fa raha misy ny telo misesy dia azo ataony manala anao tsy mpanolotsaina mbola be dia be ihany koa azy ny lamina sy ny fepetra takiana vao tonga amin'izany fanalana tsy mpanolotsaina zany fa ilay tiako tenena toy izy hoe amin'ny fasahiana manahoana re ny asahiana mamerimberina satria fantatra tsara fa ny lalàna dia milaza hoe absence sans motif dia tsy santeny hoe absence fotsiny fa raha absence sans motif andresahana hitapoky hitam-pirenena raha matoa Rarinirina Clémence fa ny 7 jona ange tsy hoe zazakely akory izay mpanolotsaina ka tsy misy fisainana sy eritreritra na kely azy dia hijanona hibody toy ny zaza eny an-tokotany fa nanao taratasy ara-dalàna tsika raha matoa Rarinirina Clémence hono motif ve sa tsy motif ny antsoina an'izany voalaza tsara tao anatin'io taratasy io izay nomena Andriamatoa ben'ny tanàna nomena ny préfet de police ary nomena ny filohan'ny filan-kevitra hoe noho ity antony ity tompoko noho ny tsy mahara-dalàna ny session apetsoanareo dia tsy hanatrika izahay antony tsy fantatro sy andikanareo azy fa amiko motif antony ary antaratasy voasoniany tompona andraikitra rehetra nomena an'izany no napetraka ny 7 jona fa sahina manahoana lahy no sahina milaza raha matoa Rarinirina Clémence fa sans motif ny absence fa dia manao beloha fotsiny hoy izy arak'ilay lazainy ataoko anaty foniteny kely hoe satria tsy te hampandroso ny tanàna satria baiko no hoe lavo daholo tsy marina izany ary zay ny tenenako hoe raha tsy miteny isika dia ho lasa marina mitavozavozaka tsy maintsy ampahafantarina ny olona rehetra ny tokantrano izay tena fahamarinana ao ambadika ireny zavatra rehetra hambara ireny raha matoa Rarinirina Clémence tsy ny olona moantsika fa efa nandeha teo ihany ny namana lilira faralany ilay hoe fandefasana taratasy tany PCM fa nandefa taratasy koa tsika tany préfet de police ny andro sy ny 7 jona ihany nalefatsika tany hoe Andriamatoa préfet misy fivoriana tsy manara-dalàna izay kasainy eo anivon'ny filan-kevitra munisipaly araka ny baiko ny ben'ny tanàna na ny mpanatanteraka izay ho tanterahana amin'io andro ny 7 jona io ka mangataka anao Andriamatoa préfet mba hiteny eo anivon'ny filan-kevitra munisipaly sy ny mpanatanteraka hoe ajanony io fivoriana tsy manara-dalàna io ny mariako fotsiny ao anatin'ireo taratasy roa izay nosoratantsika ireo namana lilira faralahy satria miresaka sans motif izy tsy haiko angamba anao fa tia moa noteneniko tany ampanao gazety fa nitapahampanao gazety fa ho teneniko mahitsy eto sao dia mbo tsy mahita amin'ny frantsay ary ianareo mialatsiny satria lasa ohatr'izay ny fandraisako azy manokana mazava be tao anatin'ilay taratasy hoe nous ne pouvons pas donner une suite favorable à cette convocation satria io fivoriana izay ampanatsoana atsika io dia tsy manara-dalàna mifanipaka manitsakitsaka ny voalaza ny 7/7 amin'ny loi 2014/020 mazava tsara izay ka raha miteny ianao hoe sans motif inona zany ny ambarany inona zany ny dikan'io taratasy io nalefatsika io taratasy nosoniaviny zany tsy hoe nalefatsika fotsiny dia hoe inona taratasy fa dia zay tsy hanatrika fotsiny fa dia tia ny taratasinay fa nosoniavitsika
ho marika ny fanajana voalohany indrindra ary ho marika faharoany amin'ny hoe isika zany dia manome motiva mazava ary tena manina moa zany mandroso ary manantitrantitra araka ny soni zay nataontsika ny zavatra zay voasoratra ao anatin'ny taratasy izay nalefatsika iny zay le momba le fivoriana ny 14 juin sy ny 18 juin mariako ihany moa afa hoe le fivoriana 14 juin izay tsy tratra ny quorum no naemitra 18 juin ary isika namana lilira faralahy tsy hoe akory satria mantsy le nambara teo hoe nareo de sakana mafampandrosona ny commune na resahantsika zay isika ane nanoratra tao anatin'le taratasy hoe ataovy aemory volana jolay ilay fandiniana ny budget rectificatif mandritra ny 3 andro efa daty mihitsy sika satria ny volana jolay ny mbola tsy misy fivoriana fa noan'ny jona efa tsy mety tsony de nisoratantsika tao hoe reto avy ladinika budget rectificatif araka le naroso ny mpanatanteraka budget rectificatif 2021 c'est changement du bureau permanent. Inona moa ny antony ilay changement du bureau permanent de satria pirofo mitohaka amin'ny tendany fa tsy mahafantatra ataoko tsy rehetra tokony hafantatra fa farafaratsiny ianao mamaky tsy mahafantatra akory ny lalàna amin'ny feny vondrom-bahoaka paritra ny PCM ka rehefa tsy mahafantatra ianao de lasa manolo baty mafana n'ilay be ny tanàna sy mimpanatanteraka de pirofo mitohaka amin'ny tendany ilay fivoriana fananinana natao indroa metaona tao anatin'ny volana jona de iny fanoloana bureau permanent iny inoko marimarina ny antony natonga le forcine volana jona de antony mahatonga ny andriamatoa chef cabinet tabataba ankehitriny satria matahotra mafy hoe raha laseto namako PCM dia mialy eto amin'ny seza koa zany ka de fiarovana an'izay de tsy rarahako ana de tenteny foana ery amin'ny mpanao gazety azy fa ilay fivoriana volana jolay 5 jolay namana lilira farala de tsika de présent ty kosa aloha de tena hoe araka anteneny koa hoe lainga izy moa zany de tena ny seho azy izy mihitsy teo anatray ampanao gazety ny laza le hoe intelo mihitsy izy tsy nanatrika le fivoriana azafady tompoko isika de teo présent isika fa rehefa hiditra ao anatin'ny efitrano fivoriana isika voalohany tsy teo ny fiche de présence ary faharoa manarakaraka zay dia nilazaina hoe rava ny fivoriana nefa tsika mbola tsy mipetraka teny ny toerana afaka manontany tsika namana solombavam-bahoaka manahoana moa zany hoe fanosana ny olona tonga mivory satria any koa de misy quorum de antanio anireo député manana député ny IRK misy député amin'ny IRD de antanio rehefa tsy hainareo hoe manahoana moa zany no fanosana ny olona tonga mivory fa tsy hoe jerevana tomba maso akory zany de hoe tsy tratra quorum fa mila mipetraka ny olona de isaina ary ny règlement intérieur atsika namana lilira faralahy de milaza hoe mila miandry 10 minitra aorina ny fepotona voatondro fanomboan'ny fivoriana ka rehefa hita fa tsy ampy tsy tonga ny mpivory de zay vao miroso amin'ny fanemorana fivoriana fa nahoana no natao an'izay fanemorana fivoriana zay ary nosoratantsika tany anatin'ny famalina an'le DMEX efa resantsika teto le DMEX tamin'ny herinandro famalina an'le DMEX nataontsika tamin'ny teny malagasy averiko ihany hoe so de mbo tsy hainy raha le mamaky teny frantsay de valina tamin'ny teny malagasy le DMEX milaza mazava hoe izahay de teo maninona ny IRK rerina senareo namen'ny fiche de présence fa izay 7 noraranareo tam PCM nandrotatsika andany maninona tsy mivaliana ary le taratasy maninona tsy nisy mivaliana daholo ny taratasy izay nalefa ny olom-boafidy ary fitatanana tanàna tsy azo anaovana alako bika tsy tiako tarena manalilira faralahy fa rehefa androatany olona taratasy ianao de tokony mamaly ianao na ny préfet laza maly mailaka tsy namaly ny PCM moa de mody fanina de rehefa aveo ny analan'ny mpanolotsaina 7 ny mpanolotsaina maro anisany mandeha atao mahamaika sy andeha horesana ery ampanao gazety izay averiko ihany lainga foronina ary entina fotsiny ihany anaovana ny katsikatso politika zay tiany atao Resaka quorum ianao teo Ramatoa Clémence Rarinirina de tena lasa de lasa ihany ny saiko satria nitrikitrihana Andriamatoa chef de cabinet hoe atao foana zay atratrarana zay tsy atrarana an'ilay quorum ahafahana manajanona ny fivoriana de aloha sokafana ny mason'ny mponina Antananarivo aloha hitsorana marina fa ny tena marina de izao ny katsikatso politika atao ambadika io zavatra io
satria fantatra melofa nisy ny fivorina manokana nataony teo anivon'ny antokotiko Madagasikara raha matorarin'irina Clémence ny 6 Jolay. Ary rehefa fantatra izy ireo fa misy ny fivorina ny 6 Jolay dia nieritreretana fa tsy hisy ho avy anatrika ilay fivorina 6 Jolay izahay 520 mianadahy teo anivon'ny antokotiko Madagasikara. Etsy andanin'izay ianareo telo mianadahy efa fantatra raha teo ny toerana misy ianareo ny mpanolotsaina rarin'irina Clémence sy ny mpanolotsaina mianadahy toavina Silda eo anivon'ny Kombada izao noeritreretana hoe mora kely amin'izay ny afahana manenjika n'ilay absence anankitelo izay tia mitenenina sitrikitririny mafy mihitsy hoe 3 absences consécutives sans motif hoy izy satria ny tanjona dia anongana tsy ho mpanolotsaina fa mifanohitra amin'izay zavatra nitranga voalohany indrindra dia izao hoe tonga teny daholo inge ilay mpanolotsaina fa tsy araka ilay nandrandraina hoe tsy ho avy ireo afahana manatratra an'ilay tanjona dia satria efa tonga eo ilay olona dia tsy maintsy atao izay hatanteraka an'ilay fikasan-dratsy hoe atao 3 absences ihany ny vahaolana mety amin'ireo izay ny antony anankiray tsy nahatratrarany lazana fa tsy nahatrarana ny korona tamin'ny fotoana fa ndray faharoa dia izao hoe noeritreretina mantsy zany fa afaka ampandresena virement de crédit tao anatin'ilay budget rectificatif moa nolazainao atao tamin'io 6 Jolay io fa ny zava-misy dia izao hoe ninina natao mihitsy ny nanemora anazy ary natao mihitsy izay ilazana fa tsy tratra ny korona satria fantatra tsara fa raha nroso tamin'ny délibération tamin'izany fotoana izany dia mazava be fa maro anisa ka eo ara moa ny rehetrarehetra maro anisany 720 Clémence rarin'iriny maika ave moa fa hoe PDB ary ianareo dia nahatsikaritra an'izany rehefa niditra tao anaty efitrano inge dia nahita isika fa vitsy dia vitsy inge mpanolotsaina herika tonga tao ary nisy absent PDB ny fanontaniana apetrako moa raha matorarin'irina Clémence hoe mba nazo demande d'explication ve reny mpanolotsaina IRK izay tsy tonga tamin'io fotoana io ny mpanolotsaina IRK tonga teo nasaina nanaso ny aingana dia avy eo tsisy fiche de présence ao sy ny avy ny 720 maro anisa akory raha izay fa miresaka koroma ihany sika dia minao fa tsy adisany iteny anarana mpanolotsaina namana raha matola latiana ravololomanana satria izay miravavy dia samy ao anatin'ilay commission bonne gouvernance et lutte contre la corruption ataoko teny malagasy angamba hoe ny tsara tantana sy ny ady amin'ny kolikoly ary anisany mahasarotiny anay eo anivon'ny voamierany tsy fanarahan-dalàna fa ny mpanolotsaina lalatiana ravololomanana Clémence rarin'irina dia niteny tamiko mazava atao anatin'ny fivorian'ny voamiera hoe tena no teneniko tamin'mpanatanteraka ho izy hoe atramina maso ny masoko ary atramina mpanolotsaina mbola tsy nahita fivoriana tsy nahatratra korona amin'izany na indray mandeha aza raha tsy tamin'izao fotoana izao ary mampanongo tena isaky ny voaka n'ity efitrano ity satria fantatry ny olona fa mpanolotsaina fa tokony efa mpanontany tena raha ny maro anisa no lasany atokotany ary ny vitsy anisa no ato anatin'ny trano manarak'izay délibération raisiko kely ny tenin'Andriamatoa chef cab hoe raha misy 10 izy dia mba tsy andainga dia ray angamba no mba nylaniana atao anatin'izany Uno raha matorarin'irina Clémence raha ianao ve miteny matetika ianao mahakasika ny lalana ratsy ohatra eo amin'ny atao-madinika eo amin'ny areany mahitsy menimenina n'iny foana ianao hetsika tamin'ny nanaovany ponina hetsika dia hoy aminao hoe raha tonga ve nitolo-kevitra eo anivon'ny tanàna milaza aminao hoe amboarina ny lalana eny atao-madinika dia tena azo eritreretina avy eo satria olona tsy misaina sy tsy mieritreritra dia hoe non tsy mino an'izany ary tsy izany no fomba fisainanay satria ampandroso ny tanàna fa saingy izao avadibady amin'izay itiavana azy ilay izy satria misy kajikajy politika ao ambadika izany tamin'ny herin'ny anio raha natsiaro nareo tamin'ny herin'ny androany ahitsiko kely fa tsy anio fa androany satria efa passé tamin'ny herin'ny androany dia niresaka manokana teto mahakasika an'ilay fantorana tany faritra manokana teny amin'ny parti anakatso ambadiky ny agro iny fa inona moa no ampiazakazaka iteny an'izany raha tsy te hampandroso ny tanàna ary izay nge hoe le tenin'Andriamatoa givahintsika teo Clémence rarin'irina hoe ny mpanohatra nge hoe balizy tena hoe mamerina miremettre sur les rails ny mpitondra nge raha mba raisina amin'ny fo madio fa tsy raisina ho adversaire dia ny teo anivon'ny commune moa tsy manina fisora kely eto hitako tonga teny ny fiaran'ny commune tokoa nanara-maso akaiky an'izany hoy hoe diso lainga fa nisorapotaka ny filazana fa manao izay anakanana ny zava-drehetra izay mpanolotsaina 720 mianadahy fa ny tena marina dia izao hoe na misy aza ny zavatra hijoronay fa hitanay fa tsy mety ohatra fotsiny hoe ny fandaniana 2 milliards ariary 10 milliards FMG raha matoa Clémence rarin'irina izay anamboarana ny Ambojatovo lasa saina ihany moa hoe misy volamena ve ny autobloquant hitsana amin'ity sa inona dia tena miopapana tahaka izany fa nandahan izany zay ohatra satria mahita hoe fandanina izany izay betsaka lavitra miohatra amin'ny aty amin'ny ara-pahasalamana sy ny sosialy ohatra
raha mandahan'izany zay fa tena miteny anareo fa efa lasa fiteny eo anivon'ny commune angely hoe letrezany amin'ny fomba rehetra na amin'ny fomba maloto na amin'ny fomba inona dia atao izay andanina ny tolo-kevitra aroso délibérena ka hoy aho hoe tsy fantatro hoe iza ny tena mandainga tsy milaza ny marina ary iza ny tena manao fanararotapay efana resaka lalàna farany alohany hanomezaka ny fitenenana anao Clémence Ararnirina dia hoy aho hoe fa maninona kay ny lalàna no milaza fa raha vao ampy 7 ny mpanolontsaina mangataka dia hoe le PCM est tenu zany hoe ny lalàna mihitsy no mibaiko azy tsy maintsy apiditra izay lahadinika aroso ny 7 aroso ny maro anisa eo anivon'ny fivorian'ny filan-kevitra fa maninona nisy tamin'ny oktobra no lavina ny fangatahana nisy tamin'ny volana aprily no lavina ny fangatahana ary dia nisy ihany koa tamin'ny farany teo hoe sady motifa ny absence anay 14 no fangatahana fanolorana ladinika sy fangatahana session fa mbola lavina any fa maninona rehefa izany dia hodina fanina le lalàna satria tsy metimety amin'ny fitondrana ny teny izay fa ny andininy 7 2014-020 milaza mazava fa une session par mois no azo atao fa rehefa manome taratasy izay milaza an'izany dia hodina tsy fantatra le 7 fa rehefa tonga any amin'ny makitikitika mety ahatongavana amin'ny tanjona politika hoe 3 absences consécutives mahagaga fa aibe ny mamaky azy fa saingindrisy fa interprétation hafa no andraisana azy ary zavatra tsy mitombona avokoa no entina anatanterahana an'izany katsikatsi politika ratsy zany raha matorarynirina Clémence resako kely na manalilira farala le resaka hoe raha amin'ny 10 izy dia ray ihany ny lany tsy efa nikatso ve ny commune urbaine Antananarivo tsy efa nanipogatra amin'ny be ny tanàna ve ataoko angamba fantatry ny mpanao gazety fantatry ny mponina Antananarivo ary ny mponina Antananarivo mpanara-baovao mahafantatra tsara ny vote secret izay atao letrezana izay efa nanaovantsika fanamariana imbe kanefa dia mbola tohizana foana fa raha miteny izy hoe 10 izy no naroso dia ny ray ihany ny lany tena hoy zay hoe lainga hoa ary tena mampalahelo raha olona mpandainga ohatran'ireny miara-miasa amin'ny be ny tanàna amin'izao fotoana izao aiza moa ny zavatra no andeha fa dia sahany ve za tena mametraka fantaninana Andriamatoa be ny tanàna hoe dia sahany ekenao ve ny asa in'ny olona mpiara-miasa aminao miteny an'izany eny masony ny vahoaka hoe amin'ny lahadinika 10 dia ray ihany ny lany anankiroa fotsiny zao ny budget dia farany teo zao nisy an'le resaka FDL ny amin'ny 10 dia mety hoe ray ihany tsy lany zay angambany fa tsy hoe ray ihany ny lany andraso aloha ary le tsy lany koa mbola atao letrezana ny andaniana azy dia averiny indray mandeha ao anaty lahadinika efa niainantsika ny hatramin'ny hoe séquestration ana-mpanolontsaina raha matorarynirina Clémence mba ahafahana mampandany dikan'izany ny zavatra rehetra izay nandeha tao amin'io filan-kevitra io lany daholy zay ny teneniko hoe tsy haiko hoe miaina any amin'ny planeta inona angamba niny chef de cabinet iny fa dia tena manala baraka ary tena hoe tsy misy fahafahambaraka mihoatra n'izany hoe famoahana zavatra diso ary mbola mpahafantarina ny ainao manjery ary dia retany rendanitra ny olona trany ivelany any andafindrika any zao dia maheno an'iny daholo dia nefa ny ve dia izay tokoa ny zava-misy hoe amin'ny 10 dia ray ihany ny lany lany daholo izay nandeha tao ary namiteny aza zay sy ny namanalilira faralasy ireo mpanolontsaina izay miaradia amin'ny resaka hoe fampanajana ny lalàna fa lany foana ihany zay mandeha ao zany eny zavatra misy dia eo indrindra amin'le resaka quorum ihany koa mba tiako resahana tsy tratra ozy izy le quorum zay ny teneniny tamin'ny mpanao gazety fa itsika hoa eto dia amaly azy ary isorana sahila zao fa atsika manao manjany tamin'ny 9 juillet ozy izy dia tsy tratra ny quorum dia natao anely le fivoriana ny 16 juillet fa inona zavatra misy tamin'ny 16 juillet na manala lilila farala nampitenenina daholo lehibe amin'ny vomiera ny anina any vomiera ny vola zao ahoana ny fijerinareo anty virement de crédit ty ahoana nina ny tsokevitra vokanareo dia miteniny eo anivon'ny vomiera ny finy vola izay tsy iza fa IRK hoe zay dia mangataka tompokoa mba hajournena ny session dia aveo dia natao le hoe andao aravoriana ry anatin'ny fivorian'ny président ozy izy réunion des présidents aiza misy an'izany ao anatin'ny lalàna aloha tsy mahita an'izany fa dia zay hoa apetrapetraka daholo zay tiana apetraka satria fantatra fa vao miroso ao anatin'ny fivorian'ny réunion des présidents io dia tsy maintsy lany satria za dia tsy haiko angamba firy ny mpanolontsaina team lehibe ana commission ao raha misy dia misy angamba ny 3 sisak'izay zany ny bromaritra afaka mifidy daholo lehibe ana commission anazy daholo any IRK any mpiaradia amin'ny be ny tanàna daholo
dika za zany tsy maintsy resy automatique zay nananao non ary za moa nanao oui ary tena ampanetrentena ny tenako zany nanao oui hoe aemory azy satria zay ne mbola micontre les budget rectificatif nolanina tao anatina session tsy manara-dalàna normal be zay raha tsy manaiky virement de crédit sur le budget rectificatif zay zany le izy mandeha amina logique fa ity ihany koa raha matorarina Clémence hoe faefana sy lalàna veza moa no milaza fa ianareo filohan'ny commission de mahasolo tena anay 5 mianadaty tena petrako ny fanontaniana satria tadio tsara fa na izahay teo anivon'ny voamieran'ny bonne gouvernance et lutte contre la corruption raha de ny teny mazava mihitsy hoe mahakasika ny virement de crédit de samy manana ny heviny izahay ary malalaka ny safidiny zay ny fanontaniana voalohany hoe faefana viaizany ho ilazana fa c'est tapaky ny réunion des présidents dia tapaky ny rehetrarehetra faharoa napiome ihany satria zay nkeo ale prémédité ho le zavatra atao hoe efa vonina tao ny sezany vorinareo raha tsy diso ary de tena nampanontany tena hoe boribory soma tsara mihitsy ary natao isanay mihitsy ny fahatelo de ity raha matorariny Irina Clémence hoe natao any amin'ny farany indrindra ny fandraisan-jara-pitenena ny voamiera ny vola na sesy izay satria saroko tsara fa ny tenako de anisany nitondra ny teny ny voamieranay fa natao any amin'ny farany indrindra ny voamiera ny vola zany hoe efa restitution nomanina mihitsy taxe zao zany ny fomba amaranantsika an'ity fivoriana androany ity fanamaria tena manalilira faralahy hoe ny voamiera ny vola tsy super commission zay indrindra satria lasa eo anatrehan'ny voamiera ny vola zany tsika tsisy dikandaholo fa zay fanapa-kevitra raisiny voamiera ny vola no tsy maintsy raisiny de ino natao saritsary ny ilay fivorian'ny réunion des présidents za moa tena teneniko zay hoe nanaiky ny ajournement le izy satria tsika hoa isan'ny mbola miady amin'ny resaka budget rectificatif nolanina atao anaty session tsy manara-dalàna io tsy lojika mihitsy tsika anaiky ny virement mikasika ny budget rectificatif zay fa tsy resaka hoe lahadinika hafa akory de miresaka an'izay tsika hoe ny commission ny vola tompoko de tsy super commission fa voamiera mitovy amin'ny voamiera rehetrarehetra izy tsy vao zao nge nontragny zany raha matoa Clémence Sararindrina fa efa nisy ady vava be koa tao resaka budget tahaka an'io ihany hoe tompony teny farany voamiera ny vola de nampitroatra ny voamiera sasany rehetrarehetra hoe fa inona ty zavatra atao ty ny anankiray somary mampiomea kely ihany koa raha matoa Clémence Sararindrina de fahasahina ihany la ny lazana hoe ny mpanolotsaina zatsy na zaroa de mifidy zavatra tahaka zao fa raha misy angamba ny mpiady ho an'ny latsabato miafina na ny vote secret record tsika ao e ary de efa tena tsy maintsy misy foana ny manangatanana miady ho an'io zavatra io ity nefa ny tena somary ironia ao anatin'le zavatra ary mampanontany tena raha matoa Clémence Sararindrina ahoana moa ny afahako milaza ohatra fa ianao de nifidy an'izao na izao raha toka vote secret ny natao fa ity ny tena nampiome rehefa raikitra ny fivoriana nisy andreny fotoandreny zay tsy nankasitra antsika ny vote secret ka nivoaky ny trano isika ary alako tsiny fa information marina matoa salazaina amin'ny anao manjery tahaka izao de ity ny zava-misy hoe tsy nanaiky izay ny anaovana fifidianana miafina tamin'ny délibération tamin'ny farany de nanapa-kevitra hoe raha vao fifidianana miafina io izay 20 maro anisa de hivoaky ny trano fa ny zava-doza de izao vao nivoaka ny trano izay 20 na agaga lafa tsy nisy mpangataka vote secret ao an-trano tao hono araky ny tatitra zareo ny vory tao anatiny fa de tsy angatanana mazava sy mangarahara nandaniana ny zavatra rehetra mba nisy mpanolotsaina anankiray tonga saina tao ary singaniko manokana mba niteny hoe de tsy menatra ve tsika reto eo vao nivoaky ny trano ny 20 de andao atao tsy angatanana le izy entiko ilazana hoe raha ohatra ny hoaka olona tsy misy kiana de afaka manakihana zavatra be dehibe fa raha manao tsy mety ianao no manasoketany mijoro amin'ny marina sy ny fampanaran-dalàna everiko fa déplacé ihany zany zavatra raha matoa Clémence Sararindrina faraparany angamba na manalilira faralafa efa lavalava fandarantsika amalina fotsiny angamba ny an'ilay voalaza teo hoe de famelo taory zareo hoe andao tsy hiditra ohatrany hoe de teo mihitsy izy za aloha tsy nahita azy ka tsy haiko hoe aveza zany ny voany zany resaka zany hoe isika hony de mifamelo hoe aza misy miditra ao fa ataontsika zay tsy ahatratrarana ny korom io miala tsiny kosa tompoko ny fampandrosoana ny tanàna Antananarivo tsy adidiny be ny tanàna Antananarivo irery fa andraikitry ny mpanolotsaina ny tanàna ihany ko ka raha miroso makany amin'ny fampandrosoana ny tanàna ny be ny tanàna tsy ho sakana na oviana ho amin'izany izahay mpanolotsaina ny tanàna ary ny mpanolotsaina ny tanàna de napetraka ho organe délibérant organe de contrôle na fanaraha-maso mijoro amin'izay andraikitra napetraky ny lalàna izay ny mpanolotsaina ny tanàna fa tsy resaka hoe tsy tianay ny be ny tanàna na tsy tianay ny chef cabinet fa zay zany le izy ka mila samy
manao zany ilazako an'izany hoe samy tokony manajany zay andraikitra napetran'izay ary manajany andraikitry ny hafa ihany koa fa tsy hoe tsy misy ny super commission ary tsy misy koa ny super olombofidy hoe misy olombofidy ambony ny olombofidy fa mitovy tantana rehefa samy olombofidy ary ny mpanolotsaina dia tena mpaneitretena ny ilazana na manalilira faralahy ilainareo ny mpanolotsaina ny herika zao a zahay herika tsy manana ny maro anisa raha politika ny resahana dia ao anatin'ny tsy fananana ny maro anisa dia tokony mba mipitrapitra mampalahelo fa ny zavatra misy mivandravandra mampatahotra zay le zavatra misy ka izany zavatra tsy raha tena tombontsoan'ny tanàna ny jerena dia mila tsy tokony ilana vaniny mpanolotsaina amin'ny sehatra rehetra io na amin'ny resaka tombontsoa amin'ny mpanolotsaina na amin'ny resaka inona moa zany ny asin'ny mpanolotsaina tsy tokony ilana vaniny mpanolotsaina rehefa ainareo ny mametraka an'izay asin'ny mpanolotsaina zay araka ny lokaloka izay nataon'ny PCM zay tsy tanterany hatramin'izao tsy misy mpanolotsaina adala eto satria averiko samy ho an'ny mahasoa ny tanàna no imasotsika rehetra amin'ny maha-olombofidy ny tanànatsika zay angamba na manalilira faralahy no tiako ho resahana amalina n'lay hoe dia ireo dia tsy manao afa-tsy ny anelingilena na sy anakatsakana be ny tanàna sy tsy tia fampandrosoana tena miala tsino fa raha ny fahalainga hafafa ohatriny reny no hoe sanatriavy mivava hoe ahitan-doza dia tena efa nahita loza ny chef de cabinet zay ny mahakasika ny tanàna zay tsy azony lalovapotsiny fa tsy maintsy ho resahana amintsika ary ny tantara dia mbola mitohy raha matory ary nirina Clémence tsy maintsy ho rentsika eo ihany ny fandrosony fa fehiny ilazako azy dia hoia hoe tsy tena manana an'ilay atao hoe esprit rassembleur ny filohan'ny filan-kevitra ankehitriny ary zay nge tsy hoe manakihana be fahatany hoy raha matory ary nirina Clémence hoe anahoana moa no anaperana nyity mandat-tsika ity ry olombofidy namana isany raha ohatra zao foana ny tension misy eo anivon'io filan-kevitra io ary ianareo azy na ny chef cabinet aza dia efa manaiky sy miadmettre fa maro anisa ange zany zahay le mahita ny tsy fetezana ao anatin'io zavatra io dia andrasana anahoana lay désastre misy voandray fanapahan-kevitra tsika mitodika manokana amin'ny mpiara-miasa rehetrarehetra sy ny filohan'ny mpanatanteraka hoe efa nanao tolo-kevitra impiry moa zahay ny teny hoe raha miova nge ny birao maharitra dia ho afa kokoa ny endrika io filan-kevitra io ary mety hampandroso bebe kokoa zany zavatra any fa hampandrosona ny tanàna ho ihany tanjona fa tsy resaka kajikajy politika na halako bika tsy tiako tare fa rehefa hita zavatra mitarika ao any amin'ny lalana tsy izy kosa dia hiara ho rendrika ao ve ny sambo tsy maintsy mivoaka manavo tena kosa zay mbola mahatsapa tena hoe tsy mety ny hanapotehana ny tanànan'Antananarivo tahaka izao ka izay no maraparana nay resadresaka teny atsipy ny ambava homana ampo mieritreritra ny mangidy aroray fa ny mamy kosa atelemy fa zay rehetra ambarana amin'ny ravaveto matoa sanay hijoroana anaty fandarana toy izao dia ny marina trano ny masoanay ny fampanarahan-dalàna no kendrenay ao anatin'izany rehetra no tombotsoan'ny vahoaka n'Antananarivo renivohitra rehetra izay nametraka fitokisana taminay izay ihany koa ngamba Clémence Rarinirina ntsika manakatona ny fiarahana tamin'ity androany ity omeko anao ny famaranana tanteraka ny fandarana dia makasitraka ny mpijery atsika isika na manalilira faralahana ny eto toerana na ny any ivelany izay manaraka antsika amin'ny alalan'ny page Facebook ao amin'ny MBS misy koa moa ny page Facebook Sahila zao izay vao nisokatra tamin'ity herinandro ity izay afaka anarahanareo anireo fandarana maro samihafa izay alefa eto amin'ny Sahila zao ampatsiahivana antsika ny laharana ahafahanareo izy mifandray aminay sy lilira faralahy natonina taony ireo vahiny izay niakatra tato anaty fandarantsika ny antso antsika ka nitondra ny etaeta ny kasika resaka tsy fandripahalemana moa ny entiny namantsika avy any Morombe teo dia mankasitraka antsika tamin'ny fanarahana tsy tapaka ny fandaharana eto amin'ny MBS dia mametraka ny mandra-piona mandra-piresaka ho amin'ny manaraka indray ary tompoko lasy tompo vavy